en direct sur chai.fr.
Vous écoutez chai.fr. Alléluia, alléluia, alléluia. Efa mifito amin'ny sivy sasany katroka amin'ny trano fitenena koa ty en France moa zany a mivantana mariana fa mivantana ny fandarantsika isan'ny alina zany a izy tinga mety aroso-kely ny ora fa mbola jirina arakaraka ny mamety anazy fa efa niezahana zany a efa vita zavatra ataon'ny olona ao an-trano ao fa mbola misy olona ny retard foana angamba tsy sy dikana anaovana azy retard kely fa mety arosontsika amin'ny siva angamba ny ora zany na lolo kely zany a dia amin'izay koa mba hitantsika hoe inona ny tinitiny le olona hoe karakara sakafo hariva sa tenin'Andriamanitra satria samby sakafo zay fa tsy mitovy ny le sakafo karakaraina zany ray ranofo ray ara-panahy bon ho hitantsika eo zany ho hitantsika amina fiso ihany ny fovan'izay raha zay tokoa fa mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra zany akory aby de tamin'ny farany iny moa zany natao kely tamin'ny Facebook fa ratsy be le sary amin'ny Facebook zany mihena be ny qualité zany donc ajanona YouTube ihany ny direct zany fa somary ratsiratsy ny sary amin'ny Facebook mihena be zany 720 pixels zany niany fa tsy mahatratra 1080 donc ratsy be zany qualité zany zay ngamba ny resadresaka fanomboana fa fantatrao tsara hoe inona ny antony matoa mipotreto ny fandarana direct zany fantanareo tsara eto amin'izay dia ny contre-vain'ny idéologie sy ny fombafomba ny secte na religion etran'izany fa manaraka ny teny voasoratra dogme avy an'ny noentin'i Jesosy ary Jesosy ny teny hoe ny dogme ozy izy ny fampianarako tsy avy amiko fa avy any ambony avy any amin'ny raiko ozy izy donc na Jesosy zany ange raha dinianao tsy nanana fampianarana manokana avy taminy fa avy tamin'Andriamanitra donc ohatran'izay koa eto amin'izay zany teny tsy asiana menaka eto tompoko donc hoe fazonao ngamba zay fa zavatra mazava araka ny tenin'Andriamanitra tsy aholakolana na de somary mafimafy le izy na de tsy tian'olona moa zany miteny an'le izy fa tsy maintsy tenenina le izy satria vérité raha mbola teo voavonjy ianao tsy maintsy mankatia ny famarinana. Alléluia. Jesosy ny famarinana fa tsy za akory na fiangonana fa Jesosy ny ambadika anio azonao ngamba zay zavatra zay Jesosy ihany ny famarinana aparan'i Jesosy lainga.
Alléluia. Mino aho fa salama ara-batana raha-tsaina daholo tsika rehetrarehetra na ny fanahy koa zany a manomboka salama satria maninona mia ny tenin'Andriamanitra satria ny tompontsika ny teny hoe tsy ny mofo ihany ny velomana ozy izy fa ny teny avy amin'Andriamanitra koa zany a. Donc on est bien dedans zany a, marihana fa any an-tranonao tokantrano koa misy baiboly tenin'Andriamanitra. Nareo tsy fantako ny etanareo momba ny resaka baiboly io a. Ahoana ny tena zavatra tena azonareo momba ny baiboly sy ny considération nareo amin'ny resaka boky io. Ty boky ty ça a l'air de rien mantsy izy ty fa ohatra ny boky rehetrarehetra hoe samby nandalo impression encre noire de taratasy fotsy ohatra ny boky rehetrarehetra ary raha dinihana aza mbola baiboly anisany natao hoe simple indrindra angamba satria tsy de misy dessin ao tsisy photo an Jésus par rapport ny boky sasany zany raha resahana zany qui fait ohatrany voilà ohatrany tsisy dikan'le izy fa raha mandinika ianao amin'ny boky rehetrarehetra zany bon efa fantatritsika moa tsy maintsy misy intervention n'olombelona ny fanoratana ny boky anankiray satria maninona inspiration n'olombelona anankiray le izy fa saingy zao io baiboly io boky nasiako anareo teo io le seul et unique ny auteur présent rehefa mamaky. Alléluia. Le seul et unique ary ty boky ty tsy mbola nisy détrôné an'izy ty amin'ny impression zany. Boky tena imprimé indrindra eto ambony tany. Depuis isan-taona ty izy foana best seller zany. Boky tena vakin'olona indrindra eto ambony tany. Donc aza menatra mihitsy ianao iteny hoe baiboly efa lany daty fa boky mbola tena vakin'olombelona eto ambony tany indrindra io boky io ary boky tena mbola traduit amin'ny langue tena betsaka. Ohatra hoe tsy fantako misy boky fampianarana fanazavana na inspiration ny ino moa zany resaka roman ohatra mety misy 3 langues ou 4 langues na ataontsika hoe enatra amin'ny 15 langues différents azy. Teny anglais, espagnol, vazaha ohatran'izany, allemand, teny russiana ohatran'izany na japonais fa ny baiboly tena anisan'ny langue tena any amin'ny amandrivon'ny interprétation zany. Donc matoa zany io tena m'intéressé olona be ao raha io tsy bokiboky n'importe qui zany et le seul et unique ny tompony les pensées zany tompony l'inspiration présent zany. Donc io boky anisan'ny tena surnaturel indrindra eto ambony tany. Raha ohatra ka iresaka zavatra hafa ara teknôlôjia zany isika zany raha site internet resahana mbola site miresaka ny Jesosy koa tena betsaka eto ambony tany. Hitanao fa là où Jésus tsy vitany baiboly ihany. Nareo raha manokatra site internet zany www zany ohatra hoe Google tadiavonareo site miresaka Bible sy ny tariny mbola izy ihany koa tena betsaka amin'ny site miforona zany. Donc zava-mahagaga ao ary tsy adala araka ny fitenenan'olona anazy ny olona mamaky baiboly fa zavatra ahoana moa sarobidy ao zany matoa le izy ohatran'izany zany. Zay zany aoka tsara fantatritsika zay zavatra zay satria maninona pensée an'Andriamanitra zany io baiboly io ny soratany de ny meniny mpaminany ny teny an'le izy de nisy nanina moa nisy nanoratra an'le izy zany. Alléluia. Zay tsara fantarina zay.
Alléluia, akory aby mino fa salama daholo sika mianakavy zany zay mandaraka ny chai.fr mbola velonaina mbola salama rabatana zany mbola nomen'Andriamanitra ny tombonaina zany sika zany mbola salama zany imo resana matetika eto amin'izay hoe quelque part any zao misy marary misy accident za miteny zao misy cousin koa tsy fantatra na voana AVC izy io na ohatran'izany paralysé donc voilà misy zany olona marary quelque part fa isika mbola salama rabatana de raina ny tompo de nirina moa zany zay marary ahita fazavana. Alléluia satria Jesosy ny mpanasitrana akory aby salama daholo raha tsy mandeha ny son resaonareo ihany fa za manao miresaka ohatran'izao io tsy mahino inona moa zany tsy mahino retour io. Alléluia. Misy zavatra anankiray tiako entina amintsika ary tsara fantatritsika araka titre hitanareo io zavatra tsara fantatreo momba ny tromba ty zavatra resahako ty be da be ny tsofaly any Madagasikara any zareo mpanompo razanareo be da be ny tsofaly amin'ity temy mandremitoraka ty surtout zareo mpanompo razana moa zany io moa tsy resana rehefa avy eo hoe nareo mpanompo razana zao nareo mivavaka amin'ny razana tsy mivavaka na le mo mivavaka aza tsy de tsara ny définition hoe mivavaka ianao rehefa miadresser quelque chose amin'ny razana mivavaka ianao zay. Alléluia. Anao resaka démonologie kely zany tsika androany resaka démonologie tsika zany moa resaka spécial un peu orienté any Madagascar le izy fa resaka démonologie zany anaty baiboly zany momba resaka devoly zany io be da be zavatra be da be ny olona tsy tia resaka démonologie io matahotra rehefa resana monde du ténèbre zany nefa izy io misy fampianarana an'izy io anaty baiboly. Ngamba efa hitanareo ngamba ohatra hoe vidéo to amin'ny YouTube hoe tsy laina ny délivrance ho an'olona mandeha fiangonana démonologie ny étude iny hoe fampianarana ahoana processus idiran'ny devoly amin'olona anankiray fantatry n'olona anankiray rehefa influencé ny devoly fantatry izy rehefa oppressé ny devoly zany fantatry izy voilà misy niveau zany izy io donc zareo miranareo ty zavatra ty mba ho hitan'zareo mpanompo sampy reo ty zavatra hoentiko amintsika ty tsy zavatra ny tantaraina le izy hitanareo mantsy ohatrany hoe mitantara Lacroix zao hoe ny fantsihana ny tompontsika ny fantsihana Jesosy za tsy nanatrika nanohatran'izao David nanohatran'izao mpanjaka Salomon za tsy nanatrika fa ty zavatra hoentiko aminareo ty zavatra niainako tsy olona za tsy mila tantaraina an'le izy ary tsy olona ny tantara an'le izy fa zavatra niainako ary ty zavatra resahako ty tsy sa ahoana moa olona anatin'ny fanimpon-tsampy samy teny an'izy ty satria matahotra io zavatra io fa bon za moa de raiko ny tompo ny sorony tao donc tsisy dikany amiko miresaka an'le izy satria zavatra tsisy dikan'le izy. Bon mariako ihany somby ny resahako amintsika fa za tsy afaka mbola miresaka quelque chose plus loin publiquement satria maninona misy zavatra mamofady be ao zany misy zavatra zany resahako parfois resahako izy fa nareo moa tsy de mandinika loatra an'le izy hoe les preuves physiques tsy ananana
fa fantatra ny olona manompo sampy le izy misy zatra be da be ohatra momba ny mpitondra ohatra izy moa mpanompo sampy tsy mahafantatra hoe reo olona manompo sampy daholo ny mpitondra manompoka any amin'ny commissaire miakatra any manompo sampy daholo zany hoe ny olona rehefa mitantana quelque chose zany miditra amin'izy io satria maninona mila hery zareo mila fiarovana zareo fa fiarovany zareo tapakazo kitay alléluia donc tsy resaka verset par verset androany fa tantaraiko anareo entre parenthèse lainga ao anatin'io resaka tromba io illusion le izy fa tsy zavatra marinao donc c'est un peu histoire mitantaraiko amitsika fa io zavatra io tout le monde zay tao niaina tam'le izy kifea zavatra lainga io bon inona moa natao hoe tromba zany tsy fatako moa fandraisanareo anazy fa misy miantso an'izy io zany fanjakana fiantsona anazy de misy any nord ena miantso hoe tromba fa ho taninarivo hoe fanjakana bon tsy fantako fiantsonjareo anazy toliara sy ny tarina tsy fantako inona ny fiantsony zareo anazy eto en français toa fa ce qui est sûr mino anty teny ty ianao quel que soit ny image satria mantsy izy io miova endrika mantsy rehefa miova tanàna zany any amin'ny faritra Madagasikara nord izy hafa ny fomba fisehoany any a nord zao any amin'ny faritra nord ambony maivatanana sy ny tariny miakatra iny zafiny meny amin'ny fiantsona anazy iny io zafiny meny io zany izy tsy fady volamena sady tsy fady volafotsy fa misy certaine tromba zany zafiny fotsy fiantsona anazy dia ny fady volamena izy io fa mafotsy anazy de volafotsy ny ataony zany de reny zany karazan'le tromba miteniteny ratsy be reny rehefa manao fety zareo fa bref hoazonareo kely ahoana ny fonctionnement sy tena point lainga zany tsara fatatrao zany raha ohatra ka mbola manompo tromba ianao mijery anty zavatra ty ça te parle à 100% les zavatra ary mino mahavaly fanontanianao hatramin'izay ao anatin'ny fanompony-tsampy zavatra resahako eto satria mantsy zay tao anatin'izy io zany misy zavatra question manitikitika be zany fa ahoana ty zavatra ty tsisy réponse le izy fa rehefa afaka atao ny sorin'ny Jesosy zany fantatra ange le izy tao misy certaine chose fantatra fa io conscience io rehefa maty tsy afaka mihetsika olona anankiray donc un peu de démonologie à la façon Madagascar androany ny resaka étude démonologie zany étude ny comportement diabolique zany démonologie zany resaka fianarana momba ny monde de ténèbres ahoany io dévolu ohatra bon za moa tsy ny tena ny verset fa meko verset ihany mba azahoantsika aperçu an'le izy pour comprendre hoe quelle étude ty zavatra ty misy étude le izy alléluia saika tsy anome verset moa zao izy comme quoi hoe miresaka démonologie tsika de meko verset pour comprendre hoe étude ahoana moa zany ralfa satria mantsy misy mantsy ny olona hitako be da be zany tamin'ny congrégation gasy rehefa miresaka momba resaka devoly za resahana mihitsy non diso be zany ny hevitra zany madiso hevitrinareo Jesosy de inona tsy fahafantaranareo ny tenin'Andriamanitra ka tenin'Andriamanitra enange afantarantsika ny fombany bon any amin'ny Matthieu 8 ohatra
juste pour comprendre hoe c'est quoi une démonologie zany fianarana comportement diabolique na diable fianarana comportement ny maître anjareo satan nareo zao a mena fomba anankiray fiatakeny satan olona anankiray tamin'ny vidéo mitondra hoe ndrasy fa sode michat izy iny fa des fois mantsy atao amin'ny youtube eto misy vidéo manjavona tampoka zay partageo amin'ny miranareo reto vidéo reto am'izay mba hitan'ny fianakavinareo anatin'ny fanimpony-tsampy pour bien comprendre j'ai rien à voir avec io zavatra io na enoko alléluia bon za tsy mbola niteny mihitsy hatram'izay nampitory teny anateto amin'ny anina hoe partageo amin'ny miranareo ty vidéo ty za tsy mbola niteny an'izany matoy za miteny an'izany important pour eux de comprendre hoe mba maheno hoe inona moa ty zavatra inoko ty fa laisse-moi te dire une chose ridicule zavatra inonao tompoko raha mbola anatin'io zavatra io inony tantarako fiainako ary ty zatratantarako anao ty tsy zarery fa tout le monde passe par là rehefa manao tromba que soit Tananarivo na Toliara na Majunga na Maivatanana soit aminao riana bon anazavako kely c'est quoi une démonologie zany Matthieu 8 28 notenareo le izy de afaka dinianareo rehefa aveo lorsqu'il fut à l'autre bord dans le pays de Gadarienne deux démoniaques sortent des sépulcres virent devant lui il était si furieux que personne n'osait passer par là zany hoe teto zany nisy olona démoniaque zany anakiroa zany nivoaka fitaniny amin'ny cimetière zany zay deja lalàna olona anakiray tena possédé 100% de vola anakiray izy tsy mipetraka miaraka amin'olona fa mipetraka amin'ny zavatra un peu bizarre donc anaty fiangonana nge tsisy olona possédé zany olona influencé de volony ao fa tsisy possédé verset 29 et voici il s'écrie qu'y a-t-il entre nous et toi fils de Dieu es-tu venu ici pour nous tourmenter avant le temps eto zany ahitantsika zany le devoly zany manana connaissance même les disciples de Jésus-Christ tsy nalala hoe tu es le fils de Dieu pharisien tsy nafantatra ianao fils de Dieu afa-tsy Jean zany nazo révélation de rehefa aveo Pierre taty aorina zany qui fait hitantsika eto zany ny devoly zany mafantatra hoe zanak'Andriamanitra ianao hitantsika koa zany amin'ny certain passage amin'ny asan'ny apôstôly hoe fantatray Paul fantatray Jesosy donc mafantatra mpitory teny koa zany ny devoly mafantatra mpanompon'Andriamanitra izy fa izy ianao juste amin'ny zanak' Seva zany donc hitantsika manana connaissance ny devoly zay mantsy mahatonga lizy hoe démonologie zany mandinika comportement diabolique na comportement démon na façon en démon na Satan quand on parle de diable démon c'est une bien sûr Satan tsy afako zany c'est lui le chef zany donc hitantsika zany manana connaissance zany reny devoly zany verset 30 il y avait loin d'eux un grand troupeau de pourceaux qui passait les démons prient à Jésus disant si tu nous chasses envoie-nous dans ce troupeau de pourceaux qu'est-ce qu'on voit ici zany manana désirany devoly manana volonté izy ary manana envie manana conscience koa izy devoly manana conscience tompoko fa ny problème antsika chrétien maty conscience fa devoly nge manana conscience il leur dit allez sortir et entre dans les pourceaux et voici tous les troupeaux se précipita des pentes escarpées dans la mer et ils périrent dans les eaux de etiko zany périt dans les eaux l'izy de afaka hiteny anao hoe maty le devoly niditra tao anaty kisoa tsy atompoko mifindra izy délivrena amin'olona anakiray izy miala izy fa mifindra bon io koa moa zany anisan'ny mahagaga koa zany hoe
miala amin'ny anaran'i jesosy ianao de miverena fary mirehatra-trafo de quel pouvoir anaranao mamerina anazy any amin'ny fary mirehatra-trafo zany c'est encore notre thème zany zavatra zany donc hitantsika eto zany ny comportement dévoly zany ohatrohatran'izany zany natao hoe démonologie étude ianarana ny fomba ny démon ka ahoana ry kristianina tsy malala fomba ny devoly donc tsy zavatra mampatahotra ny démonologie fa na de miresaka zavatra un peu comme ça zany ilaina le izy satria manina raha vao tsy fantatrao izy ataonao hoana afantatra ny fahavalo eo alohanao ngamba mazava zay zavatra zay ohatrohatran'izay zany démonologie zany qui fait ny devoly tompoko tsy maintsy resahana ny momba anazy fa tsy araka ny certaines personnes hoe tsy azo resahana mihitsy démonologie zany fotoana anankiray tena hitodiavana anazy en détail zany fa izy io moa tsy de atao loatra l'église satria tsy ny devoly ny asandratra zany fa zatra azo resahana le izy alleluia mibontsina misy ny oron'zareo mpanompo sampo zao misy mihitsika devoly mihitsy any jerevodoreo fa misy contact andriano hoe vononay ianao sy ny tariny matoza tsy matinareo hatram'izay c'est pas maintenant mihitsy no faty quelque soit inona ny fanafodina alefanareo tsy zao mihitsy any ho fatinareo matoa tsy maty hatram'izay alors que za tsy nino an' jesosy c'est pas maintenant ny menasanao ampitsangana ny volomaso koa na de ray mazava zay bon alohan'ny tomboana anazy zany ohatrohatran'izao zany ty zavatra ty zany comprend bien ty zavatra ty lainga ny tromba zany olona anankiray zany aviny fanahy zany le izy zareo mieritreritra an'izy io bon tsy ataoko zareo le izy fa zahay à l'époque eno tsara teny resahako tompoko zahay à l'époque fa tsy maintenant fa misy ny olona ma tsy mandreny izy io rehefa miresaka edo raisiny zareo mbola ao ihany bon izy io zany soit izy io fanany mpanjaka zany soit izy io fanany miaramila soit izy io fanany olona tsotra soit izy io fanany artiste ohatra izy moa zao ohatra par exemple zao Picasso zao mipetraka amin'olona les dessinateurs zany mpanao tableau malaza zany misy musicien mipetraka amin'olona misy pilote mipetraka amin'olona misy certaines catégorie be da be zany izy io zany tsy voatery mpanjaka ihany mipetraka amin'olona de fiatsonan'izy io any amin'ny Madagasikara any mantsy le olona petrahan'izy io bon le tena niainako ny resako za tsy resaka zavatra hafa fa resako anareo ihany zavatra hitako zavatra tsy nitantaraina anazy zany be da be ny karazan'izy io fa ny hitako ny hoentiko zany le lainga be vavao zany le io secret garden'zareo dévoileko eto androany bon izy ty moa fa ela tiako anaovana an'izy ty fa parfois zany zay vao mety ny fotoana zany fa de raina ny tompo nanomean'ny andro mbola fahatsika mieno ny zavatra afenifenin'olona fa amin'Andriamanitra tsisy zavatra miafina zany qui fait io resaka tromba io zany be da be le izy ao misy docteur ao misy musicien ao misy toutes sortes domaine de travail zany rehefa maty zany miverina entre parenthèses hono d'après zareo fa tsy d'après la Bible ni d'après moi zay mantsy dans l'erreur analyse mon peuple périt faute de connaissance tsy mahafantatra isika de everina hoe zay zavatra mivoaka eo bien sûr mamoaka zavatra surnaturel izy mamoaka zavatra bizarre izy mamoaka ohatrany hery zany izy de resy lahatra ny olona fa dévoileko aminareo androany raha narombola ao anatin'le izy eno tsara ty zavatra ty fa lainga io
bon de miverina hony le zavatra soi-disant andriamanitra hony mamerina an'le izy mipermettre an'le izy hoe anampina ny zanak'olombelona eto ambony tany zay d'après zaro zany de le olona petrahany io moa natao hoe saha fiantsona anazy raha ohatra ka tombaninao resahako ty tromba ty zao a manana bon resako anareo ihany sady Taninarivo za koa matsy voan'ny taony Taninarivo voan'ny zareo fitany Toliara tany donc meko aperçu kely nareo mbola veriko ndray mandeha misy zavatra tsy azo resahana fa minoan'izany nareo fa misy zavatra mamofady be ao misy moment raha ohatra za zao miteny zavatra anankiray ohatra hoe raha miteny resaka fitondrana ohatra meko ohatra nareo ao anaty baiboly hoe rehefa niresaka tamin'ny Jesosy Satan raha miankofoka amiko ianao zao meko an'io royaume io fanjakana ina moa royaume amin'ny teny gasy fanjakana kifea amin'ny Satan zany zay miankohoka amina meny place za zao efa niproposena an'izany de raiko ny tompo hoe rehefa nivavahana nivoaka l'état origine le devoly de biby ma tsy nivoaka teo rehefa nivoaka zareo tamin'ny voalohany zareo ohatrany akanjon'ny mompera manao sotany reny mangirangirana de matetika zareo mivoaka avy amin'ny église foana église n'izy ozenao nivoany rehefa miresaka aminao ohatran'izany izy église catholique foana zay fotsiny de zay fa mampangididiloha fa manina tsy église évangélique toujours catholique foana ivoany zareo mangirana de rehefa nivavahana tamin'izay mantsy paf hafaka le déguisement zany hafaka le akanjo ohatrany sotany mangirangirana de biby nivoaka tamiko teo izy ty devoly nanomboka zay mantsy za nanohatra na de mbola tsy nalalan'i Jesosy na de tsy ninoan'i Jesosy nanohatra mantsy bon zareo moa karateka moa za tamin'izany za zany nieritreritra hoe tsoky mavoanazy bon zay mpanao arts malala tsoky zany kanjo izy ty tsy resy le izy zay zany natonga anazy zany tsy nanaiky tsony après zany satria biby nitako teo na de ny forcena za tsy nanaiky na de nitambatambazana vola miliara za tsy nanaiky ary miliara mihitsy nitambatambazana na tamin'izany kifea na de tsisy preuve physique noentiko aminareo hoe tonga président anankiray na je sais pas qui fitondrana filmena caméra azy ny ankohaka sy nitariny nanao rity na de tsy misy an'izany minoany ty teny ty nareo fa mipasy rity reny sinao tsy resahako eto le izy raha lainga resahako takinamiko io raha vérité ny resahako anjaranao mino na tsy mino donc misy zavatra zany fantatrao fa délicat be mamoaka an'lizy en public zany tena délicat be ary tsy faseho masoandro le izy fa certaines choses resahako aminareo zany alléluia za teneniko anareo na de omena 20 milliards d'euros par mois za tsy te verina amin'ny fanomponin-drazana na omena 20 milliards par semaine aza aleoko za matory ambany pont pauvre minana mofo maina fa libre fa io faran'izay mampijaly io zareo miteny hoe manampy io raha ohatra nareo malala olona anankiray ao anatin'ny fanompon-tsampy au fait tsisy olona samy teny an'lizy mantsy ao anaty fanompon-tsampy fa mijaly reny inona ny antony devoly tompoko le izy
fa midéguise maka endriky ny dadabenao hoe mangatsika maka endriky mpanjaka izy de hoe nyenyenyenyenyen fa réalité le izy de voly prouvé ko anao bibliquement mantsy le izy donc hanampy antsika olombelona hono nandefesan'Andriamanitra le zanahary ary za ko tsy nalala hoe ty le zanahary resana zanahary Andriamanitra nary an'izao tontolo zao tenenin zareo io nge c'est pas Dieu d'Abraham ni d'Isaac ni de Jacob ni Dieu d'Israël ni de Père de Jésus ni Dieu de la Bible io resahana io fa efa plus tard nafantatra hoe io le zanahary resahany zareo io c'est vrai c'est leur Dieu le izy satria Satan mantsy c'est un Dieu D minuscule Dieu du ténèbre mantsy izy ny sefony qui fait à chaque fois zareo mivavaka hoe mangataka varavarana amin-dragnahary zay mantsy ny fomba zareo mangataka varavarana hono fa iny zanahary tononon zareo nge dévoulé gagabe rehefa taty aorina rehefa nivavaka rehefa nafanta mba namaky baiboly zany rehefa nafantatra hoe Dieu d'Isaac ohatran'izao voilà Dieu de la Bible zany ohatran'izao fa izy ary ty Andriamanitra nangatahana ouverture de porte ty bon zany resaka ouverture de porte zany mbola misy fampianarana anankiray satria Jésus miteny hoe je suis la porte satria mantsy resaka fanahy zany rehefa tonga zany mila varavarana kanala idirana le izy isika olombelona zany c'est une porte ohatran'izany donc laingio de jerevinareo am'izay ny faviny tromba zany raha ohatra ka côté nord ny resahana ohatran'izao le izy io hitanareo amin'ny sary io zany hoe olona ohatran'izao zany mianjaka zany ny fiatsonan'io zany hoe olona anankiray manana abiana tromba zany selon ny tradition an'le endroit zany zay zany io zavatra io zany de raha jerenareo zao ty sary ty misy tany fotsy eo ambanin'ny masoarany sy eo am'le masony côté à droite io tany fotsy io zany azo vodina quelque part ariana lakely rehefa mahita tany fotsy boribory reny nareo zany zay zany io zavatra io zany de inona zany ny anton'izy io zany mbola veriko ndray mandeha soi-disant mpanjaka mivoaka io soi-disant hoe miaramila soi-disant hoe artiste sy ny tariny le devoly mafantatra fomba n'le olombelona tamin'ny voanizy mbola velona zay io zavatra io de ty zavatra ty zany io tany fotsy io zany afantarana hoe inona ny problème ny elan'le mpanjaka raha ohatra ka mpanjaka le izy ohatra zao io maso boribory io sy masoara io zao dikan'io zao vaky ty masoara ty soit izy io je sais pas ohatra hoe nisy accident ohatra soit na voatifitra ny masony qui fait olona anankiray zany rehefa miantso an'io tromba io zany alohany le tromba ho avo zany mila sina tany fotsy le izy de mila sina zavatra iny sinon lasa marary be zany le sa zany azadino fa le olona petrahany ohatrany tamin'ny anazy zao izy moa le artiste iny izy moa le dainrotsaka zao ohatra jerevinareo zao dirany dainrotsaka hoe trombany dade mampiare misy an'izany iny mampiary iny zao ankizikely iny 10 taona nafaty anazy de asina tany fotsy teto amiko bon tsy tadidiko tsara molo izy de misy certain zany asina tany fotsy zany reny satria nafaty anazy à l'époque nitsahany sarety nitaingina sarety zany izy avy naka tomaty et cetera de nanjera le tomaty amin'ny mazaza anazy zany nanenjika le tomaty iny ninjera
comme le lalana zany a route secondaire zany a voahitsaka tya le dadany tsy nalala hoe masoarany zanany ny tsahana donc iny tromby iny zany rehefa tonga zany a asiana tany fotsy iny mampitohy le taolana zany zay ny anton'inyreny sary le déguisement zareo zany a de manao fomba fekanjon'le izy tany amin'ny vao mbola velona zany de atao zany iny ny zavatra iny a zay vao antsona le tromba zay zany a fomban'izy io zany de bon izy moa tsy voateniko eto daholo izy rehetrarehetra hoa de rehefa tonga le tromba zany a hitanareo amin'ny sary io zany a manao fety zany zareo zany a misy accordéon misy fitafy zareo a surtout mifoka sigara misotro toka vitsy ihany a ny tsy misotro toka am'zareo io fa olona ataoko ala daholy zany ny fomban'io ao rongony donc za zany tamin'ny zananao tromba zany a misy commissaire mihitsy mpamatsy rongony ana zany commissaire mihitsy bon tsy toloriko mony anarana misy polisy mihitsy mpamatsy rongony hitanareo le rongony tratran'zareo am'le mpivarotra rongony reny a de reny nateriny zareo amiko fa naterana toka zany ohatrohatran'zany ohatrohatran'zay zany ny tromban'ny nord zany a de ohatrohatra un peu comme ça koa zany ao Antananarivo zany fa un peu stylé zany le izy zany mantanao am'zay resako zavatra anankiray nareo hiditra amin'ny tena votoatiny hoe inona zatra tena tsara fantatritsika zany bon nareo zany malala zany am'izao hoe les zanahary atsony zareo c'est pas Dieu de la Bible c'est pas le créateur de l'univers de la terre fa Dieu ni enfer le izy zay zany no tenareo zany rehefa miantso Andriamanitra zareo sao de very anareo ny ao Antananarivo matsa mitondra ny ty mihitsy amin'ny doany misy anankiray mpamaky baiboly mihitsy misy anankiray mpitory teny mihitsy de rehefa aveo avy fanahy masino tonga va raha fanampiny amin'ny protestant mihetsika am'izay le devoly zany ohatrohatran'zay fa cinéma le izy donc nareo zany rehefa malala hoe devoly le izy midéguisé c'est pas Dieu de la Bible io resahany io fa ténèbre io alléluia mino an'zany nareo devoly io niainako le izy za tsy mila tantaraina za tsy mila ampianarina hoe neneneny tromba j'ai vécu j'ai beaucoup souffert potika ny fiainako tao je sais de quoi je parle zany ohatran'za miresaka Madagasikara hoe midina ambojatovo misy glacier alohan'hiditra arcade côté à gauche eo de rehefa aveo misy lalana anankiroa arcade ato de mandeha nao misy gara ry aloha ry ohatran'za mitantara Antananarivo za mitantara ty zavatra ty za fa tao Madagasikara niainao Antananarivo juste tambonimbony keliny ambojatovo teo zay nipetraka ohatran'zany tantarako an'ty zavatra ty zavatra niainako donc aza micontactana mihitsy pour me convaincre autre chose zavatra resahako hoe ka tsy zany io fa zao io zao nanananananao niainako le izy donc nareo zany mahafantatra hoe Andriamanitra atsonjareo c'est pas Andriamanitra nareo zany mahafantatra hoe le mpanjaka soit miaramila soit docteur soit inona tonga io tsy docteur io fa tsy mpanjaka io fa devoly misandoka misy zao docteur tena docteur diplômé tany amin'ny fanjakana ohatra tonga izy mipetraka ao Madagasikara mipetraka amin'olona anankiray tena mamoaka ordonnance misy nefa le olona petrahany
tsy nahita fianarana normal be zany zay ny fomba satria maninona miditra le fanahy ohatran'za zao nisy momao fa saika teny anglisy mihitsy satria nisy tromba anankiray zay tellement za zany maniry ho lasa pilote iny nisy pilote américain zay fa saika ho tonga tao misy momao za resaka teny anglisy alors que za olona tsy mahay teny anglisy de ahitavanareo anazy hoe tsisy dikany ridicule io zavatra io fanjakana resany zareo io miaro anao mila ravikazo mila tapakazo mila objet quelconque ahoana dité ve ranombo fotsy ve protèze ana atao me savapa hitanareo ravikinininy iny mantsy zao anisan'ny tsy miala amin'olona anankiray quand je parle mpanompo sampo zany fournisseur any gris zany iny ravikinininy iny fantatrareo iny dikan'iny ravikinininy iny fanompony sampy fanokafana varavarana atao ravikininina ve dité bon tsy fatako mo ravikinina raha sotrona dité ahoana iny zavatra iny anokatra varavarako bon raha tsy azonareo le izy olona anankiray vendrana tsisy intelligence mipasse examen maka ravikininina ozona le izy de hoentina am'le olona misokatra hono ny varavarana ohatra hoe olona anankiray andeha aty en France zany tsy mahazo visa mihitsy amin'ny consulat de sokafana hono ny varavarana blabla le izy zavatra fa fandehan'izy io tsy hoe le ravikininina na ravikazo ny mahery le esprit miditra amin'olona anankiray efa manana n'io zavatra io du fait l'esprit afaka mi-influencer olona anankiray fa tsy hoe le ravikazo ny mahery tompoko ravikazo age dité ravitoto ve de mahery ampiovany avenirako zany ny ravitoto zao mampatory oui afangaro coco fa tsy ravitoto ny hoentiko ataoko anaty posy de anovany avenirako akoziny tapakazo azo hoanina hitanareo fa ridicule le zavatra tsy le ravikazo ny mahery ohatra zao resaka mbala velona zao ohatra raha iresaka hoe anjarinintsy izy any fitenany azy amin'ny faritra nord any fa mbala velona izy Antananarivo de ny hoe maka sigara anankifito maka fanjaitra anankifito de rehefa aveo zona petraka amin'eo sampandalana eo le izy bon misy karazany be dabe fanaovana anazy parfois misy alevina eo amin'ny alohan'ny tranon'le olona vao manitsaka n'iny le olona de voan'le aretina non tsy zay le izy le fanany mideplace am'le olona fa tsy le ravikazo nitondra anazy il faut bien comprendre an'izay donc nandevenan'olona zavatra inona eo mba alohany vavadinao c'est ton esprit miaraka amin'ny jesosy tsy miaraka amin'ny jesosy naleviny zareo eo ina mo le vavadingeza be reny le ohatra hoe fidirany tomobily reny afaka aleviny zareo io misy fanan'Andriamanitra aveo aminao sa tsisy fa tsy raha vokazo ny mandaitra zay zany fipetrakin'izy io zany ohatran'le Matthieu ndresana teo zany misy pulsion zany io zavatra izy io zany manana désir zany manana voilà azonareo zavatra resako jerevinareo zao ty zay le resako anareo olona tokala daholo reo mpanjaka dadaben'ny zalareo olona tokala io jerevo tsara io sary io na olona tsy mifoka sigara zany mampiara zany 10 taona rehefa lasa tromby izy lasa mifoka sigara lasa tokala be inona ny anton'izy io raha ohatra ka verenantsika le Matthieu zany hitantsika zany manana désir zany le devoly qui fait mifoka sigara ahoana mo explique moi ty zavatra ty zazakely tsy mpisotro sigara
non tsy mpisotro toka malany toka rehefa lasa tromba izy zazake tsy foka sigara malany paquet any amin'ny valo paquet any any journée ça veut dire tsy zazakely iny ange ny tonga fa devoly misy bruit any ambany any explique moi zay zavatra zay olona tsy mpifoka rongona lasa mpanjakany rongony qu'est-ce qui a changé ao ça veut dire tsy le zazakely ange miverina d'entre les morts fa devoly maka endrika an'le zazakely de ohatran'izany iny dadany iny rehefa voahitsaka zany masoaran'le zanany zany voilà amin'ny tant que olombelona zany taitra ianao zany maty ny zanakanao namony teny izy ny azakazaka nandena anatona laky anankiray no an'ny voay mantsy le ravoay meno salegy ndray nareo de nareo tsy maintsy mahita an'ity criti hoe manao hoe hi ohatran'izay mampiary ndray ohatran'izay eno saleginy jojoby eno dinrotsaka enoya olona rehetrarehetra lelampanao salegy avy any any diego any tsy maintsy manompo an'ireo zavatra reo enonareo tsara tsy maintsy manompo an'ireo zavatra reo raha mbola ty alaza nareo nefa indrato amberivo resana eto amin'ny shay.fr enao raha lasa number 1 am'ty fiainany ty raha lasa fatatr'olona enao raha lasa tafavoaka enao sy ny tarana za mafantatra hoe tsisy olona neutre zany tonga number 1 soandriamanitra miposy anao soandriamanitra manandratra anao soandriamanitra ny miaro anao soa devoly manandratra anao soa devoly miaro anao zay ihany fa tsisy neutre eto ambony tany ça n'a jamais existé zany viavy sy la reny misy tromba daholo mampandiany reny tansamena reny tromba mampandiany reny ary tromba ny mampalazany reny d'ailleurs efa eniko mihitsy certaine tromba izy moa tromba le makorela anankiray zay amin'ny zaro reny ny teny hoe tant que za tomponao ianao tsy lany laza zany efa eniko zany teny zany tous les artistes manao rite reny alohan'ny mivoaka ho antsamanitra manao rite am'izay vote le olona am'izay le olona tonga betsaka etc zany isan'ny fakan'olona fanafody à l'époque donc ahoana zany bon verenako le tantara zany rehefa noan'ny voay izy lasa raha voay am'izay ny anarany fa ngatsy loza de anao rehefa ipetrahan'io raha voay io tonga crocodile miresaka aminao crocodile rangatia zany ve mba normal voay ve miresaka amiko voay zany ange akana famaky de inona koa moa zany zavatra mitranga rehefa aveo rehefa miverina tromba izy avy any lasa tokalako lasa mpifoka sigara mba azonareo azavaina anavy zany si c'est la même personne bon ohatra zany za zany ohatra ataontsika imagineo zany nareo malala ana zany za faran'izay tsy mazaka alcool misotro du vin ohatran'ity efa mambo za olona tsy mifoka sigara ho anareo malala ana bon maty aho miverina avy any am'présenter en tant que troba tokalandray amivoaka rongonista ndray avao mivoaka rongony de nareo malala ana zany de tsay teny ve rally fio raha tsy devoly ohatran'izany ange reo tromba reo devoly maka identité hafa devoly maka identité zany de rehefa aveo misandoka izy satria manana volonté le devoly araka hitatsika teo amin'ny Matthieu 8 manana désir izy manana connaissance izy comment ça se fait am'izay rehefa ro tromba reo miverina faran'izay vetaveta faran'izay
Panolana. Oui, c'est le mot exact. Panolana ro tromba reo. Manontany vehivavy anankiray misy tromba ianao ka raha tsy fandimbiasan'ireo fianakaviana manontolo io isan-kalina. Comment c'est possible? Za zao efa nisy tromba anankiray zay a, mboty zay ny anarana. Zay mboty zay a, izy mampandivy avy sila io. Izy mampandihy tolo le vehivavy mpanao salegy io. Mboty ny anarana, makorely izy io. Histoiran'izy io zany bon, le devoly zany maka endrika olombelona zany. Fa le izy nge tsy le olombelona maty. Au fait, les personnages nge tena n'existe. Andrianam-polombelona nge tena n'existe. Fa le miverina iny le devoly maka endrika. Zany hoe zany mboty zany makorelona mantsy izy io. Zay ny asany tamin'izy voavelona zany. Tromba avy any sud any le izy. Juste ny hitanany ndray mandeha izy hoe tiako ty lehilahy ty eo izy mantsiana tsy navelany tamin'izay aho hoe hiaraka aminy. Za mahafantatra ianao tsy olombelona. Nandà mantsy aho. Nandà. Inona nalefany ana nandefasany nandefasany feno tanalahy tao amin'ny tranoko tao. Mbola nandà ihany nandefasany bibilava feno tranoko rapitsolina. Ka za mantsy natahotra n'io tanalahy sy bibilava io taloha. Donc fantany inona zavatra tahoranao zany. Et puis tam'izay fa nikoezy tany amin'ny anadahany be ondry zay. Tompony ambala velona reo, tompony reo inona moa anjarinitsy reo. Mpandefa anjarinitsy zany lignian'izany be ondry zany. Mpandefa ambala velona le izy. Io ambala velona tahoranareo be ao Antananarivo io. Zay ny mpandefa n'io, lignian'zareo. En fait, betapezatra azo resana am'zany. De tany nikoezy nangataka hoe teneno ino nabavinao zay avao navelana. Hitanareo fa manana désir izy. Kife am'izay imagineo vehivavy petrahany devoly, petrahany tromba anankiray. Isan-kalina raha angaty mifandimby reo devoly reo tonga ao a. Ary aleony enonareo tsara ty, aleon'ireo vehivavy misy tromba reo aza, asin'ireo tromba reo par rapport ny vadiny. Za zao n'utilisena ty corps ty satria misy vehivavy tiany zareo. Enao n'utiliseny. Donc hitanareo amin'ny sary ty nge. Zareo no te hifoky, zareo no te hisotro toka. Et puis zareo maka olona anankiray. Any ny fiteny zareo eto ambony tany eto, mifety zareo. Isan'ny volambao. Volambao zany isan'ny premier du mois zany. Ohatra hoe dimanche ny premier du mois zany manao fety reo. Donc, zavatra inonareo nge, foreplay, ho anareo mbola anatin'io zavatra io. Zazakely maty ko miverina avy ihany ko mpisotro toka 10 kazo ve. Donc le ankizy maty miverina avy ihany, mampiary zany miverina de malany 5 kazo miaraka amin'ny ravoay ve. Aiza olona anankiroa malany 10 kazo zany. Ary tsy mamy mihitsy a. Tsy izy io. Tsy mpanjaka velona maty any verina iny hitanareo iny fa devoly maka endrika olona. Tsy mino an'izany ianao, antsoy amin'ny fonao mazava nge Jesosy. Antsoy nge Jesosy. Antsoy nge Jesosy. Ahitavanao raha matafajaniny eo zany quel que soit Tromba, Nord, Tananarivo, Sud. Antsonge Jesosy.
antsonge jesosy am'ireo zavatra reo raha tsy maka droit io alleloia bon ina moa zavatra resako am'teo zany bon nareo zany mafantatra am'zany zao le olona maty tsy izy satria manino tokala reo tsy possible ravay pisotro toka satria olona mbany vohatra ho anareo anorany malala zavatra resako tsara hoe mampiara olona tambany vohatra miaraka tamin'ny ravay olona tsy mbola nahita jiro akory mahita jiro izy mitsoka maintenant taizana lalany labiera sy sigara Boston avy taiza izy mametraka an'izy io ankizy kely 10 taona dia miverina ve tokala ve tsy izy io tsy izy io fosika io deuxième preuve ho anareo mpanompo sampy maninona nareo tsy fantatra le devola rehefa tsona ao Antananarivo izy dia rehefa Antananarivo izy fantatra le bon azafady tompoko tsy fantatra le tromba moa zany comment ça se fait nareo miantso an'le tromba ao Antananarivo soana ny Diego ataontsika hoe miantso any ravoay zany nareo zany ao Diego et puis nareo tonga ny Mazenga miantso ravoay nareo comment ça se fait tsy fantatra le ravoay ny Mazenga ianao niona taminy tany Diego zany zavatra zany faran'izay zay samby tao anatin'le izy fampanontany hoe ahoana ity zavatra ty fa raha ohatra ka niantso ravoay ianao tany Diego ka niantso ravoay ianao tany Mazenga hoe fantany ianao hoe ahoana moa efa tianao tsika niona tary tsy isy afaliana ohatran'izany ho an'olona mpanompo sampy satria sur 100 zay zavatra zay peut-être indray mandeha anatin'ny taona ray ianao miona am'izay qui fait rarabe ianao miantso tromba Diego dia mandeha Mazenga ianao fantatra le tromba inona ny antony jerevinareo ty zavatra ty ao anaty Bible Dieu ihany natao hoe omniprésent Andriamanitra ihany Andriamanitra sady eto izy sady any Chine izy sady any Amerika sady Portugal sady any Zimbabwe izy sady Madagascar sady Diego sady Mazenga sady eza en même temps ka fomba n'io tromba io zany raha nord ihany resahako isan'ny volambao zareo miantso an'le izy tesitra zareo mahino an'ity zava mitantara ty mino an'izany ianao fa misy romotra mihitsy any isan'ny volambao mantsy miantso an'izy io zany isan'ny premier du mois zany dimanche premier de dimanche zany ianao zany miantso ravoay Diego zany Diego zany efa misy plusieurs maisons zany miinvoquer anazy ahoana moa olona tsy omniprésent afaka tsonao manerany Madagascar à la même heure à partir any amin'ny 6 bien sûr be da be diable misandoka mody manao ravoay qui fait ianao miantso anazy Diego miantso anazy Mazenga tsy fantany ianao satria c'est un autre démon le izy miantso anazy fianarantsoa ianao c'est un autre diable le atsonao miantso anazy toliary ianao c'est un autre diable donc tsy fantany ianao nahitany amin'ny toerana hafa tompoko zany ve tsy mba manitikitika ny sainao hoe fa maninona ça veut dire encore une fois c'est pas la même personne io miona amiko ianao eto en France mais au rendez-vous à Londres miona antsika ahoana moa ianao tsy fantako mais au rendez-vous mandeha avion mandeha Madagascar miona eo Analakely tsika ahoana ianao tsy fantako ahoana tsy alalako anao eto en France et puis ianao mandeha any à Bordeaux raha fa tsy fantatrao niet teny russe zany niet zany nampianarany lalao teny russe kely et puis mandeha any quelque part en France raha fa tsy fantatrao ve niet
Comment c'est possible si c'est la même personne le izy? À moins que adala fa ianao raha hitako eto a niona atsika nisy entretientsika nandritra ny quelques minutes na ny ansiny ianao a za manao vacances hoe ohatra inona ataonao ty ansiny tonga ihany na fantaka ianao comment ça se fait tromba inonareo a tsy mahafantatra ny vatatenanao akory efa hitany dans une autre ville nataontsika hoe samy ao Diego fotsiny mifindra saha anankiray fotsiny ianao tsy fantana ao Diego a atsoina amin'ny quartier atsimo izy atsoina amin'ny quartier avaratra le même tromba tsy fantana ianao ahoana fantatrao tsara zany zavatra resahako zany a raha mbola manompo sampy ianao tu connais très bien sandoko mpandaingo reo a sady mpanolana ro zavatra reo sady vetaveta be reo mody oaiaoaia hoe noble mpanjaka olona vetaveta reo mpanolana reo tonga vasaina tsara ianao mizany zavatra resahako zany rends toi conscience ianao raha mbola manompo sampy ahoana tsy fantatrao fa vetaveta reo zavatra reo fa mpanolana ve ahoana ianao zao tsy mino dessin animé Walt Disney aiza misy orsa miteny zany ben oui c'est vrai aiza misy orsa miteny aiza misy lapin miteny zany ben oui dessin animé zany fa cinéma nankizy reny maintenant ianao mpanompo sampy comment ça se fait indray aloha rehefa mahita voay miresaka aminao a tsy gagy ianao comment ça se fait ianao misy bibilava miresaka aminao tsy gagy ianao comment ça se fait rehefa misy alika miresaka aminao tsy gagy ianao comment ça se fait rehefa misy kalanoro miresaka aminao tsy gagy ianao alors que les zavatra biby ny forme vitanao io zavatra anankiray tsy afaka firme koa miresaka kalanoro hoe mivadika ve ny tongony sa tsy mivadika j'ai pas remarqué ça satria za tsy mbola tena niditra tao fa efa mivokavoka matetika fotsiny izy eo a propose vola amina miliara sy mitarana fa comment ça se fait fusionna biby ohatran'ny olona sy alika saka rangaty miresaka mivoaka aminao de normal aminao et puis zanakanao indray momezanao hoe mino dessin animé ahoana izany misy saina ianao sany zanakanao au moins zanakanao nge tsisy saina mino lapin miresaka izy ianao nge mino crocodile miresaka et tu trouves ça normal à moins que ianao fa tu trouves ça normal ve ianao ve aolana isan-kalina ve normal zany aminao hoe soi-disant mpanjaka reo mifandimby aminao vehivavy a isan-kalina aleonao za miaraka mitromba par rapport miaraka mivadinao et ça tu trouves ça normal au fait ohatrohatran'izany zany reo zavatra reo e ravikazo a tsy mahavita miaro anahy ravikazo a tsy mahavita mamadika ny avenirako toute bénédiction zavatra valy ataka anao mitromba na kalanoro io na zavavorano io tsy maintsy mivadika vinaigre lahatra tompokoa tsy azo kitikitihana mangatazy zavatra nge anao mitromba dinio zany zavatra zany 2 mois 6 mois 1 an fotsiny na zany efa manahirana 1 an mivadika vinaigre foana zavatra hazo avy amin'ny fanompona razana ny fiainako potika tao tsy mbola nisy zavatra souvenir anankiray ka mba nafinaritra anahy tamin'ny moment za nanompo an'izy io
tsy mbola nisy vokisana fanafody orangaty bon je sais pas fa ty zavatra ty ve zavatra ohatran'izao ve ampiovan'ny fiainako remarqueko io zavatra io à chaque fois enao mihinana rano amin'ny tavoangy io enao misotro bibilava anankiray afaka tsy mino an'izany nareo à chaque fois enao misotro an'io zavatra io misy genre zavatra ampidirina aminao zay io zavatra io be da be fa nampitandrina anahy tamin'ny voalohany ralfa colonne vertébrale nonge ivadika bibilava ianao rehefa maty misy trasana bibilava ao tsy nino ty petit ralfa tamin'izany hoe ivadika bibilava ahoana satria fomba ny tromba zany rehefa tonga bienvenue zany tsy maintsy misotro an'io rano anatin'io vilia fotsy io anatin'ny rano vilia fotsy io misy tany fotsy raha mbola tsara ny souvenirako misy tany fotsy misy tsangan'olona de misy ravikininina angamby izay raha tsy diso de misy vahoaka vidina zavatra ohatran'ny reto zany andraso asehoko anareo mihitsy le izy am'izay azonareo tsara zavatra tiako resarana hitanareo le kolikoly kely tsy tadidiko vahoaka moa naran'izy iny hitanareo le ohatran'ny coquillage sy ny tary bof ohatran'ireny zany ao anaty assiety de io tromby io rehefa tonga zany mena rano comme ça non seulement izy mena rano fa rehefa tonga de le olona eo kosa mbo mena rano daholo mahasalama hony le izy lainga zany de jerevanareo tsara zao mity sary ty zao misy tany fotsy daholo avy amin'ny épaule jusqu'à amin'ny tanana ary misy dikan'izany io zavatra io du jaune ohatra hoe tapaka daholo tanan'inny le olona teo iny le tromba zany nafaty anazy soit accidenté zany satria za mantsy nisy tromba paralysé zay koa mantsy tamina mampiamina ny anarana bon zay tadidiko ihany ny anarany meko c'est un haut fonctionnaire le izy tamin'ny andro velony zany paralysé izy rehefa tonga io tromba io za koa paralysé de asina tany fotsy daholo reny mampitohy ny taolany rehefa ho avy izy zavatra ridicule le izy zay ho anareo mpanompo zay ny adressé aminareo mpanompo ahoana inona réponsenao avalinao zany zavatra resako zany ianao raha manompo mampiary zaza 10 taona ve tokala aloka tamin'ny fahavelony na labera zany tsy fantana tamin'ny fahavelony tsy nalalan'izany labera THB comment ça se fait malany zaza 10 taona malany alléluia fantaro ny vérité to manana connaissance fa maty ianao raha vao tsy an'io maintenant resaka amin'ny raha misy fianakavianareo misy tromba ampiseho azy ty vidéo ty fa za tsy matahotra anazy za tsy matahotra zavatra mipetraka aminazy aseho azy fotsiny le izy bon zany ho anareo mpanompo resako zany ho anareo mikoezy amin'ny dadilahy io tsy dadilahinao io resaka amin'ny olona anankiray sandray olona petrahany devoly misy secret mantsy ao misy secret mantsy ao ary faran'izay tsy tiany zareo avoaka satria vao
tombo ty zavatra tya tsy masy teny tsony le zavatra zany donc misy secret zany hitambaran'olona rehetrarehetra petrahany devolotry ohatra hoe azafady petrahany tromba alleluia misy raha eto androany hitanareo zao ohatran'ity sary ty zao a ohatran'izao zany rehefa tonga le izy tsy maintsy omena io zavatra sotroda io je comprends pas trop loatra moa le izy hoe sao de mamay afitananao fera tany de omena rano kely aloha fa mila mangatsitsika de hita reo spectateur reo zany reo mpanotrona reo zany natao hoe mpanompo zany rehefa tonga le tromba zany a le olona ohatra hoe le lehilahy droite io zao a tsy manana droit izy misotro amin'io raha tsy le tromba manome fa ny zavatra taony fotsiny a maka tsangan'olona izy collier au fait ohatran'ity zany tsangan'olona zany sao de tsy fantatry nareo ohatran'ity zany ny zavatra ao zany hitanareo le vola taloha tamin'ny andron'ny vazaha reny za koa moa zany efa ny fitahana tamin'izy ity satria za mba hitanjaro ny vavaka kely tamin'izany to amin'ny katolika hitanareo ohatran'io tsangan'olona zany le vola taloha zany de za moa nyresahana tamin'izany hoe amin'io sary a gauche io hoe io a Dieu le anankiray io a Saint Esprit le tsy haiko na gauche na droite iny tsy tadidiko de Jésus le anankiray nino tokoa ny vendrana nyresahana hoe zay ny tenenjareo fa io nge le trinité le amin'ny église vavanao raly fe nino tokoa ny vendrana hay donc avy amin'Andriamanitra zany ty zavatra ty zavatra ty manahirana rehefa vendrana manahirana rehefa vendrana bon zay zany ho anareo mpanompo zany mba dinianareo zay zavatra zay dinianareo zay zavatra zay surtout ty zavatra ty fiainanareo miamigringole foana depuis nareo nanompo an'io zavatra io lasa tsy remarqué nareo ve lasa miavinaigre ihany ny fiainanareo ianao tsy nanompo tromba tsy nanompo kalanosy zavavirano zao mbola tranquille kokoa ny fiainanao satria io lainga maintenant am'izay ivadika amin'ny olona anankiray petrahany tromba ndray zatra am'izay tsy mbola nanompo tromba d'ailleurs tsy fantako le izy fa heniko fotsiny ohatran'izany fa navin'le izy tamin'ny fait efa voakely zany navin'le izy fa officiel zany 2005 zany nanao fomba zany tany a Diego centre tena centre nandeha nanao fomba enonareo ty histoire ty zavatra ty secret an'ny olona mpanao tromba rehetra au Madagascar peut-être c'est la première fois nareo hainao ty zavatra ty tsy maninona fa deromafo ny tompo mba misy olona anankiray avy tao ny tsoahany de mitantara ahoana ny fomban'izy io mba fataranao ny marina ary ny marina ny anafakanao tsy ho andevon'ireo devoloreo hoe azafady ny marina anafakanao tsy ho andevon'ireo razambenao reo tromba tsy razambenao zany io ka mino an'izany ianao
tsy razambenao io fa misamboka zavatra kadony fanaoko tany a Madagasikara ho an'izay fidèle mpanotrona no zavatra io za zany anisany navita tamin'izany a miantso a razambenao ohatra hoe maty ny grand-mère anao dia atsona zany izy tonga ianao a dia maka possession ny corps-ko izy a dia raha ohatra ka ohatra hoa dadabenao zany tamin'ny fahavelony zany manana tiako hoe manao an'izao ohatra tamin'izy velona miteny izy hoe manahoana nareo salama ve nareo inona ny vaovao ohatra exemple fotsiny zany zay zany ny clémany zany fa zany tamin'izany rehefa miantso dadabenao isan'ny fin d'année manao an'izany raha invokena dadabenao fa tonga eo izy miresaka zanako tonga eto ianao hitady ana inona ny vaovao ohatra ny fomba nisy tamin'ny velona ahoana ianao tsy resy lahatra amin'izany bien sûr dadabenao io fa tsy atompoko tsy dadabenao io fa devoly makatahaka comment ça se fait raha fi tamin'Andriamanitra zany ny tromba zany a satria ny finoany malagasy zany a etony olombelona etony razambe sy ny tarana be da be zany dia eto za nahary an'izao tontolo zao raha ohatra ka fi tamin'Andriamanitra ry izy nahary an'izao tontolo zao mba zavahoana maninona ry izy matahotra anaran'i Jesosy satria mantsy zao mantsy le kampanimpisampy zany oviana Andriamanitra nivoaka tamin'ny zanak'olombelona oviana connaissance ny zanak'olombelona tamin'ny momba n'Andriamanitra tamin'ny epokiny Abraham et puis nandefa ny zanany Jesosy il y a 2000 ans passés donc fosikiny amin'ny malagasy satria depuis la nuit des temps tradition ancestrale efa n'existe oui tsisy mandany zany il y a 2000 ans passés Jésus vao nivoaka namoaka révélation fa ny fomba ndrazana zany a depuis na olombelona teto ambony tany zany a efa nanana fomba ndrazana ny olombelona donc zay zany a argument tondrany zareo hoe io baiboly io fosika d'accord ekenany ianao tompoko maninona ary matahotra ny Jesosy raha nenao ny tena avy amin'Andriamanitra raha le andramizanarinary an'izao tontolo zao ary ny manome an'io zavatra io maninona matahotra ry izy Jesosy dikan'izany misy fosika mantsy ny ray amindreo dikan'izany misy mpandainga ny ray amindreo je sais pas quel mot hoentiko anazavana aminareo hoe ny reconnaissanceko depuis 2012 zany esoron'Andriamanitra tamin'ny resaka tromby io ny fiainako taloha sy fiainako amin'izao en fait tsy haiko akory manazavana azy paradisa sur terre eto ambony tany tsisy angoisse ato amiko rehefa rivariva libre am choisir sakafo hoaniko maintenant raha ohatra ka nampianazy zany izy raha tsara anazy zany le zavatra alefan'Andriamanitra comment ça se fait zao matsaro sambatra fa niraka tamin'ny devoly matsaro andevo et il y a une chose mbola tsy fantatry nareo momba an'izy io ho an'olona petrahany tromby io zay mantsy lazaiko hoe misy secret ao hitambarana fa tsisy mahazo miteny an'io satria tout le monde tremble sao de maty sao de samborindreo ianao na efa rivariva donc tsisy samy miteny satria ireo any tena puissant indrindra zany eto ambony tany mon œil
mbola tsy nalalan'i jesosy mbola tsy nikitian'i jesosy aho oui izy ny puissance premier mondial fa rehefa nikitian'i jesosy ny fiainako ary mba ny faladia koa tena ampanetretena resahako anao an'izany mon ami amin'ny voninahitra resahako anao fa ny dadabenao inonao eo mba ny faladiako mais respect fa ny razambenao inonao tomponao io ambany faladiako io quelque soit inona doany resahanao eo même andrenam-polomerina même rakoto maditra nandre misara inonao ny mazenga io ambany faladiako amin'ny anaran'i jesosy tenenako anao an'izany tsy hoe za te hitadiady aminao zay tenenako anao hoe mpanetretena sy mivoninahitra resahako anao zavatra inonao io somepie za tsy mino an'io avy nino an'io oui fa teneniko anao fa efa il y a quelque chose n'intrigue anao fa za tsy zay le izy hoe tsisy conscience tsisy hery anao na de tonga saina ianao hoe ty zavatra ty tsy mety tsisy hery anao satria raha ohatra ka ianao te hiaina mon ami ao anatin'ny fanompon-tsampy io mba handramo ange jesosy tenin'andriamanitra ange miteny goûtez voici l'éternel est bon andramo ange raha tsy hainao ihany teny hoe mivoaka dadabenao ory dadabe arrière moi ianao au nom de Jésus satria manino fosika ianao za zao ny goûter an'le izy za tsy te hiala na de omenao tsy haiko firy milliard par semaine za tsy tivena amin'ny fanompon-drazana na fanompon-tsampy zay mahatonga za tena avec fierté resahako anao teny gasy resahako i fa za tsy gasy ny hao za tsy sinoa ny fombako tsy aveto ambony tany fombako tsy avena amin'ny sinoa ny fombako tsy avena amin'ny Madagasikara ny fombako dia ny fanjakan'ny lanitra zay manaraka ao izy jesosy dia voilà katsaony fanjakan'ny lanitra fiainana vaovao ny iainako amin'izao raisy jesosy dia ho hitanao hoe omena hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra a partir ny mena hery ianao mahafantatra zavatra ty conscience-nao ty mahazo hery ianao manohatra an'ilay izy fa za nge taloha nge nafantatra nge fa niponitsampy aty fa il y a quelque chose qui ne va pas et tu vas comprendre an'izay zavatra zay za tsy mpanompo tamin'izay fa za tena mianjaka an'ilay izy fianakaviako afaka mitémoigner an'izany za tsy mpanompo aty ivelana fa za fournisseur amin'ny centre-ny alléluia fa ianao tsy afaka manohatra an'ilay izy raha tsy manana hery satria manino zay nandray azo izy nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra ohatrany ianao zanako ro zavatra ro hoe atsoinao dadilahy dia zanako zareo ahoana satria io zavatra io zany miseho noble manana voninahitra manana ny maizy azy fa roa vetaveta ary fantatrao tsara inona zavatra resahako zany vetaveta ro fa mody cinéma fotsiny hoe et tu vas comprendre zavatra anankiray zany aleo so ataoko hoe tsode adinoko le izy bon jereo am'izay ty ka ty nafantatra zavatra fa za tsy afaka nihetsika aho te hiala fa natahotra inona ry ny atao zakaina fa le problème mantsy tamin'izany tsy zakaina ny anarako ka za tsy mazaka zavatra anankiray tsy tiako fa raly fa ny anarako donc mitady solution ihany fa nareo mitondra anarana zakaina ny a Madagasikara io mantsy nareo mifoaza nareo or zakaina inonge izaka zavatra tsy na de tsy tiana c'est ça nge signification ny anaranao mpizaka ianao alléluia ho an'olona anankiray petrahan'io zavatra io bien sûr moa ianao manana nofo bizara zay bien sûr moa ianao le nofonao tsy ohatra ny nofo fa tena réel
ahoana lalàna nizoa o rehefa petrahny tromba olo anankiray manomboka manofy enjehan'ny lehilahy foana misy lehilahy foana mikoty anazy afatarana io esprit démoniaque io zany hiditra ao amin'olona anankiray zany misy rapport sexuel foana raha vao misy rapport sexuel zany tanteraka amin'ny nofy anankiray ça veut dire misy esprit démoniaque tafapetraka za taloha faran'izay manofy manao rapport sexuel amin'ny vehivavy ary mino an'izany le vehivavy mivoaka avy eo tsy hoe vehivavy comme ça fa misy du monde satria hainy zaro zany mifaçonner imagine devola ivoaka lohanao satria manino le diable arôdo izy donc fantany inona ny faiblesse sy ny goanao zany maintenant rehefa mamoaka vehivavy izy amin'ny nofy io nge vehivavy de ton rêve araka ny fitenin'ny vazaha vehivavy araka ny nofinofinao sy ny zay tianao rehetrarehetra tianao zavatra eo io nge ny avoakany so devenao famoaka crocodile ary izy bon samby tsara daolo ny olona rehetrarehetra fa façon de dire hoe chacun a son goût zany donc ny olona vehivavy avoakany eo zany soit na lehilahy avoakany eo io nge bogosy be za zany ilany raha milatra ny ilan'ny lehilahy avoakany reo za nge crocodile donc lehilahy bogosy be avoakany selon ny nofinao selon ny gounao zay ny alefany amin'ny drague anao une fois vao misy rapport sexuel accompli zany ao misy accord enao zay quelque part donc za taloha zany manofy manao rapport sexuel be amin'ny vehivavy manofy mienjehan'olona foana raha tratrany ianao misy accord quelque part ihany zay ny fomban'izy io zay zany alalàna zany rehefa misy olona problème zany tonga eo hoe za manofy an'izao foana tout de suite mafanta zany zay à l'époque hoe misy tromba andeha hipetraka aminao maintenant tamin'izay bon le nofy zany moa fa bizibizara cimetière foana de za fa mampanontany tena pourquoi cimetière cercueil foana andriamanitra ve moka zavatra raha va mizanahary bon tsy haiko moa le zanahary tonononao io hoe fitiavana ve izy io sa le zanahary atampony loresana amin'ny fomba malagasy io ve fitiavana ve izy io sa papijalola tsy haiko loatra le zanahary misy moa ny tenta ty aoriana hoe le zanahary resahana io nge zanakary bon zany moa tsy haiko lavabe zany fa anjaranareo mba fantatry tantaranareo na Madagasikara any mba manaova fanadadiana fomba malagasy zany je sais pas hoe zanakayary izy moa izy ty donc zanahary bon la question zany efa mipetraka déjà hoe le zanahary tonono io ve fitiavana ve parce que Dieu de la Bible fitiavana qui fait andriamanitra zany efa ho avy amina raha cimetière lava navoakany ana bizarre ihany raha ohatra ka olona andehan'olona nana foana avoakany eo bizarre zay zany zavatra tsara fatana zany amin'ny olona anankiray midiran'ny devoly zany misy pikoty foana je sais pas où ça vous parle zany zavatra zany nanareo chrétien zany za de koa zany vavaka za tsy mbola nanofy nanao rapport sexuel tamin'ny vehivavy oui parfois misy vehivavy miboidana hoe raly fa vy fa za zany natao anatin'ny nofoko zany mavita manohatra satria maninona io subconscience io protégen'andriamanitra rehefa matory satria matetika atsika ao anatin'ny nofy on contrôle rien du tout fa raha ohatra ka andriamanitra miprotège ny torimasoko na vehivavy manjabe tahaka niny io voadaka zay mivoaka eo zay ny fomban'io za tsy mbola nanofy nanao rapport sexuel tamin'ny vadiko alors que c'est quelque chose logique et naturel raha ohatra ka manofy rapport sexuel amin'ny vadiko fa ary zay mihitsy resako amin'ny vadiko hoe raha vao misy manofy manao rapport sexuel aminay ianao tsy za io donc tenenao fa y a quelque chose à faire zay mazava zay donc zay zany alalana olona petrahany tromba io maintenant tonga am'izay terme anankiray hoe mila voaka hono ny tromba satria mila voaka hono izy io hoe avoaka hoana zany mila rite officiel zany efa manina ty vidéo ty tsy mbola ataoko hatramin'izay mihitsy fa zao vao manao an'le mila rite zany mila voaka satria araka fomban'izy io misy ny atao hoe masantoko misy ny atao hoe tsiny zany
tromba zany rehefa mivoaka zany selon ny fomba malagasy miaraka amin'ny zavatra anankiroa misy malheur aty malédiction zany tsy ny fiatsona anazy masatoko fiatsona anazy any amin'ny côte any donc mila voaka atao rite le izy de rehefa aveo ony le fana personnel zany tromba ony mipetraka fa le masatoko ony miala ka amin'ny fomba malagasy mantsy le mot devolo mantsy tsy miexiste nareo zany rehefa miresaka amin'olo anankiray mpanompo sampy hoe devolo io zavatra io zareo mamaly devolo anga miexiste fa na ratsy io mbola tsy de fantatra zareo loatra zay fa raha ianao mitenany amin'ny côte any masatoko io zavatra io la fantatra zareo hoe devolo io tsiny io zavatra io fantatra zareo le izy zay foana zany question mipetraka Jesosy tsy miexiste Jesosy zao oui mba évokeo ary nanaran'i Jesosy de ho hitantsika eo raha ty amin'ny France ianao misy tromba numéro ako 06 14 66 02 56 raha tsy mino an'i Jesosy ianao on va voir raha zanaharinao no tena zanahary ou c'est Dieu de la Bible Andriamanitra inoko ny vrai mba andramo hoe je suis à ta disposition mon ami any Bordeaux ianao vonona déplacer à Bordeaux tsy paye ianao ny essence ko raha ohatra ka ianao te hiala tromba je viens tonga raha ianao te hiala tromba raha ianao te hiala kalanoro afiseko eto bon hitanareo amin'ny site io ny numéro de ho hitanao rehefa migote an'izany Jesosy zany ianao fa izy io matsiro no paella au fait ino sakafo tena tianao matsiro no sakafo za rehefa mihinana misao zany hitanareo le bibilava rehefa mihinana atody mantsy misokatra ty masoara de misokatra le atody na ohatran'ny ty vera ty za rehefa mitelona misao zany misokatra bitsy ty tena matsiro oza parfois za miteny misy misao ohatran'izany ve na paradis sa misy ahoana fa matsiro izy zany fa Jesosy ange mbola matsiro noho zany andramo de ianao ihany tonga amin'ny position misy anao hoe ay tsisy dikany ihany zalareo ianao ihany tonga saina hoe en fait tsisy dikany ihany zareo io fa vitsika anankiray mitazona mégafone de ianao maheno menace feony tsisy noho zany fa toero izy amin'ny anaran'i Jesosy de ho hitanao fa mitsoka lavitra io tsy hitany akoho andramo hoe toero amin'ny anaran'i Jesosy io zavatra io de ho hitanao qu'est-ce qui va se passer na za mandainga na ianao tsy mahalala toero amin'ny anaran'i Jesosy io fa io tsy voatohatra anao raha miherinao satria manino na de mahafantatra ty zavatra resahako ty ianao na de fantatrao ty zavatra ty vérité bien sûr satria ianao fa mahita hoe aiza misy crocodile miresaka zany donc zany ohatran'ny zaza ihany aiza misy an'izany hoe mampiary zaza 5 taona miverina fitany tokalahy raha voainge tsy tokalahy bon de zary tsy raha voay ny anarana l'époque fa maty ny voay izy de rehefa niverina le olona maka esprit ny crocodile de miresaka le crocodile tsy tokalahy izy iny comment ça se fait izy miverina ohatrany manao western mihitsy matsy zany tromba zany matsy rehefa tonga alaina labiera ray ohatran'izao zany hitanareo alaina ty labiera anankiray ty jerevinareo tsara mipetraka eto amin'ny paosa
io zany labiera zany de misy labiera anankiray koa alena am'ty poste labiera anankiray eto amin'ny eto amin'ny selika de labiera anankiray eto amin'ny tanana labiera anankiray grogrogrogrogro ovina in'olona iny tamin'ny andro fahavelona na lala labiera na jiro aza tsy fantany et puis comment ça se fait tonga ty labieriste ohatrany westerne mihitsy eto labiera anankiray oui zany angezatra tompon'olona labierety eto ohatrany westerne eto anankiray de ahoana koa moa izy zay atao amin'elika anankiray eto le anankiray donc io tsy miala mihitsy maraina jusqu'ariva fantatro tsara izy sisy labiera l'époque 1909 tany ambany vohatra tany nafaty anazy tamin'ny 1909 tsisy labiera tany ambany vohatra tany na ny jiro aza tahorany zareo io jiro io fa ianao mila hery zay nandray anazy izy jesosy raisy jesosy mandehana amin'ny piesa anankiray ianao mivavah ianao sokafo ny fonao hoe jesosy io mandray anao tompo mpamonjy aho fa raisiko ianao fa gadra vaao am'ty zavatra mahazo anaty de ho hitanao zay zavatra zay raisy jesosy de ho hitanao fa azo hery ianao satria manino nandray azy ianao ho hitanao fa le connaissancenao miaraka amin'ny herin'Andriamanitra somepie io resanao n'izy io andrambo fa io tsy resinao io amin'ny herinao io za efa nanandrana ohatran'izany satria za karateka champion de Madagascar à l'époque fa tsy tamaso io fa avaly io fa pour combattre un ennemi invisible ianao mila compagnonni invisible lasa namanao iza jesosy baiboly miteny an'izao raha ohatra ka tsy mbola namaky baiboly mihitsy ianao mon ami tonga andrava ny asan'ny maizina ozy izy tonga andrava ny asan'ny fahavalo ennemi io tromba io fahavalonao io fiainanao potika depuis ianao nazo an'izy io depuis ianao nanaiky an'izy io potika ny fiainanao milentika ny fiainanao mangidy ny fiainanao lasa miadina reo mivady ny zanakanao lasa marary misy aretina ny fianakavianao oentiny izy io zavatra io maintenant aza miala fa ino tsara ty zavatra ty fa anazava kan'olona anankiray petrahany ndray voilà manao rite zany tantaraiko anao zavatra mahazo anahy à l'époque d'ailleurs mahazo olona rehetrarehetra ty alohany anomboako anazy il faut comprendre an'ty zavatra ty misy certaines choses koa matsy ho azonao inona ny antony fa naroa tsy mahafantatra an'izy io hatramin'izay maninona tromba samby tromba mpamosavy mamosavy zany io resaka faviny fanahy io zany mizara anankitelo zany izy io zany devoly resahako ohatra hoe azafady tromba resahako io tromba io misy fomba anankitelo faviny izy io rehefa antsony izy aya aloha asina sary mihitsy am'izay mba hitanareo kely le izy tsy hoe za manindraindra anazy hoa il faut en parler zany tsisy fanaindrandrana devoly eto fa mila resahana le izy jerevanareo tsara zao ty zavatra ty zay azonareo zavatra tiako resahana reto sary nalaiko reto amin'ny Google nareo mitapo hoe tromba Madagasikara tsy za mamorona reto fa d'ailleurs ohatran'izao mihitsy hitanareo io misy accordéon mantsy io rehefa miantso an'izy io zany misy mozika zany bon tsy dirako lalina moa inona ny antony fa question na fréquence le izy zay mba tonga n'Andriamanitra koa ny
Dieu siège au milieu des louanges, misy dikany misy secret be zany io resaka mozika io zany. Bon, rehefa tsora zany zareo zany be da be ohatran'izao zany. De rehefa manao rity anankiray zany famoahana an'le tromba anankiray amin'le olona ohatra. Ohatra zany andrenam-ponimerina zany avoaka amin'olona anankiray zany. Fianakavian'ray manontolo ma tsy mila antsony eo. Donc ianao zany mila mitady sa anankiray olona anankiray petrahany tromba zany manana ohatra hoe resana zany mampiaro ohatra. Amoaka mampiara. Mila mitady olona anankiray ianao petrahany ravoay. Mila mitady olona anankiray ianao petrahany tantantantantatan fianakaviana tady labe an'zareo zany au moins oa eo amin'ny valona folo eo ngamba fianakaviany manotrona an'le izy zany. Matetika zany rehefa mandeha marary be zany le olona zay koa zany anisan'ny signe anankiray zany petrahany tromba olona anankiray misy maladie be le izy. Tsy hitany docteur mihitsy io. Scanner tsy mahita an'izy io. De rehefa avy eo zany raha na Madagasikara zany miteny le docteur hoe mandehana amin'olona mahay ry zavatra ianao fa tsy naturel ty. Tonga le olona mijery karatra na mijery fitaratra amin'izay tonga de hita hoe ay misy fanjakana ao aminao. Tamin'ny anana azo an'izany. Misy jaune maladie zany bon nena moa ody fitinona voana tamin'izay. Tsy afaka mihitsy le izy. Le vehivavy tsy tiako nefa za tsy afaka misaraka aminazy. Donc tsy maintsy noentiny tamin'olo mahay mitsabo zany. Voilà, mpitsabo moa zany fiantsoana anazy fa be da be karazana fiantsoana azy io tonga tany vao olona tamin'izay niteny hoe ianao misy fanjakana. Zao ina zany fanjakana zany. Tromba ozy izy. Tromba ahoana. Ianao ve tsy mbola tatatatan ye. Ka tromba iny. De gagabe moa ny tena. Et puis tout de suite ty am'izay zavatra mivoaka am'izay. Soit ianao manaika, soit ianao manda fa reto zavatra telo reto zany mitranga. Soit ianao maty, soit ianao lasa adala, soit ianao lasa kilemaina. Ka ny tena natahotra. Tonga de ataovy ary le rity. Fa za matsy tsy nafantatra tamin'izay hoe mila antsona matetika io zavatra io fa za zany nieritreritra hoe nanao ritindre mandeha fotsiny de sambarakay. Izy io mila antsona isam-bolana. Nandeha ny fotoana mila antsona indroa isam-bolana. Nandeha ny fotoana ka azo apaly fotoana zany quelques mois mila natsona isan'ny herinandro. Isan'ny lahady zany. Teo am'izay gaga moa za fa bon efa tsy afaka le izy. Maintenant am'izay soit le olona zany efa malala le anaran'le tromba. Soit le olona mantsy invokena le fanahy de rehefa avy eo antanina izy hoe izy ianao. Ka izy io mantsy io invocation na resaka esprit démoniaque io mantsy mizara anankitelo mantsy izy io. Misy zany le olona zany rehefa tonga le devolo zany tsy mahavita maka contrôle izy amin'ny vatana. Tena eny mihitsy hoe misy zavatra mandeha iny maka contrôle. À partir an'iny ohatran'ny le paralysé zao mampiamina ny anarany. Rehefa tonga izy eniko mihitsy misy zavatra mandeha iny. À partir eniko misy zavatra mandeha zany de tonga any amin'ny tongotro any. Rehefa tonga le zavatra tsy makontrôle ny tanako tsony etsefako ohatran'izao ny tanako. Fa lasa marary be le izy. Tsy voahetsika. Donc tsy mamparary anazy zany avela tranquille comme ça zany paralysé. Fa ahoana raha fa tadidinao etsefanao ny tananao. T'en fais pas, on va y arriver. Soit zany ianao zany avin'le zavatra conscient tsara ianao. Fa ianao tsy mabaiko vatanao. Soit ianao un peu conscient, tsy conscient zay fa spectateur ianao avy anatiny ray fa ianao tsy manana contrôle ny vatanao koa. Soit ianao rarabe zay ka zay. Inconscient tanteraka ianao. Zay telo zay mila fantarina zay zavatra zay satria misy fanontaniana mipetraka mantsy fa maninona rô zavatra rô famosavy alors que fianakaviana ray ihany ny antsona manao rythme famoahana tromba anankiray. Il faut comprendre zay de ho avy ihany moa tsika zany. Bon de tantarako tamin'izay ny anahy.
fantatra le olona zany a tel esprit zany ateo aminazy zany za tsy malalan'zany akory hoe inonina zany anarana tononoko anareo zany tsy mbola eniko ohatra am'izayna olona ana tsy mbola eniko io fa zareo malala de miteny zareo zany de rehefa aveo am'izay a natao ty rity am'izay a firy zany eo amin'ny tsy tadidiko na am 5 millions ngamby izy zay 5 millions ngamby izy zay hoe mividy labiera be dabea mividy de mividy laoka ho an'izay invité sy manotrona an'le famoana an'le tromba zany de mividy akanjo a zareo zany efa malala akanjo zany voilà de mividy toka sigara zany eo zany teo amin'ny 5 millions zany le izy de rehefa aveo a dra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  tam'zany tsy le tromba efa misy musicien zany karamaina tsy haiko eo amin'ny 200 millions ngamby izy zay de io musicien mpanao accordéon sy totokototo sy ny tariny iny zany efa mahay karazany tromba rehetrarehetra ahoana ny fombany misy an'zany de rehefa aveo am'izay a natsona tam'izay za zany napetraka teo zany natao tany fotsy ohatran'izao a mampiamina tonga voalohany zany tesitra reo olona reo maino an'ity zavatra ty natao tany fotsy iny tany malando zareo natao an'iny natao amin'iny tongotra iny de akanaemboka ohatra ny any amin'ny katolika iny bon zany moa fa nampanontany tena ana rehefa nivavaka hoe fa maninona moa fomba ny tromba mitovy fomba ny katolika minoany zany nareo mitovy io fomban'io fa justa ovaina kely maintenant am'izay izy ny makatahaka matsy katolika sa ny tromba bien sûr katolika ny makatahaka satria 3 siècle après Jésus le katolika nitsangana fa tromba efa nisy hatramin'izay tradition ancestrale bon ça c'est encore une autre histoire zany zatra resako nareo zany et puis natsona matsy le izy de asina emboka manitra ianao asina ranomanitra eto asina ranomanitra eto satria mosoara atao ranomanitra ty ranomanitra be zareo na de zany aza tam'izany moa nagagabe hoe fa manina ty ranomanitra be ty zavatra satria reo maimbokaiko izy io rehefa tena mivoaka l'état d'origine donc ty ranomanitra be rehefa ianao tsy mbola nahita olona normal nanao ranomanitra ohatran'ny tromba zany hatram'ity mila atao ranomanitra eto rehefa mirespire ianao zany mila zavatra manitra zany zany fomban'izy io hitanao fa fatako tsara le izy sao de miteny ianao hoe ianao mamoda zao atreto asina ranomanitra manasa tanana izy io amin'ny rano tsy mety fa mila ranomanitra zay anasana tanana tellement maimbo loatra bon on va y arriver zany za moa fa misaotisaoty page de rehefa aveo am'izay asina emboka manitra am'izay de rehefa aveo am'izay lasa am'izay kopakopaka le satroka zany eo alohanao zany de anankiray am'izay mangataka ouverture ny porte de miantso mangataka varavaragna amindragnahary zay etc tatatata sy tany masina efatra manodidina ny Madagasikara hoe Nosilonjo de Anatoliara anankiray Mazenga de akaiky ny maro antsetra any anankiray zany tany saina eo daholo de mangataka amin'ny tompon'le tany io amindremisara zany zay ny tena tadidiko sy ny tariny de rehefa aveo am'izay za zany mipetraka comme ça zany de natao tany lamba fotsy zany à partir ny ino feoko zany ka za minitsy zatra ninina fantako de kopakopana ohatran'izao le satroka zany ohatran'izao kopakopana ohatra hoe ty zany satroka zany kopakopana zareo comme ça zany zareo zany voilà manao incantation zany miantso an'io fanahy io zany hoe rehefa mahazo varavarana ianao mitongava am'izay et puis zavatra eniko tam'izay nanomboka zay zavatra zay nisy frisson nalemy daholo ny vatako de rehefa aveo tout de suite natory tsy navita tsisy force zany afa paralysé zany fa nytinga zatra nampome zatra tsy fantatrinareo manompo tromba io en fait za natory ty saiko ty tsy very
ny vatako nalemy de sakofana lamba fotsy tam'izay tao anaty tao de mila sakofana lamba fotsy izy io satria manina mangatsika be le fa vinyle fanahy donc le lamba fotsy zany manome hafanana nahazo anazy zany mahazo rehetrarehetra zany de rehefa aveo am'izay natsangana am'izay namboarany akanjo nomena satroka nenenene natao le ranomanitra pisosokatra am'ty oroko ty azadino j'étais bien conscient de ce qui se passe fa za tsy manana contrôle ny vatako miteny tsy tafavoaka ohatran'izany ny feoko fa ohatran'izany miteny donc rehefa miresaka zany misy olona anankiray zany mila atao ohatran'izao mihitsy ny sofiny eo am'vavako eo ty am'izay zavatra nampome nampome be le izy zay nge mateniko anaroa illusion le izy blabla le izy nanontaniana tam'izay za izy anao tonga io hitanareo matsy momona zany zany le accordéon zany mafy be muzika zany de ohatrany vorovory eo daholo zany ny olona zany de misy fianakavidy zany malala eo de eo le piantso zany de eo zany misy dadabe am'zany mieno de nanontaniana izy anao tonga io za amin'io malemy efa nomena sigara amin'io za olona tsy mifoka sigara de ho za namaly tsara raly fao taitra be zaro raly faon'izy hitanao fa za ty bizibizara ihany na de fa idirany devoly mbola tsy de very loatra identité de rehefa aveo nanontandre mandeha izy ary anao aviaiza anao tsy aviaiza ho aza ka za conscient de rehefa aveo am'izay tonga le raha voay tam'izay satria izy ny karakaraha tam'izay de niteny izy hoe enao mampiamina zanaka tsy tadidiko maninona madiso arivo moa izy zay sy ny tany hoe enao mpanjaka avy any mazenga tatatan et puis tonga koa zany le fianakaviany zany manontany izy enao ka zaho raly fako de nisy anankiray tam'izay nanontany olombelona enao sa tsy olombelona namaly olombelona sabadida alohan'zareo olombelona ho aza aiza ty tokony miteny zany hoe mampiaminy arivo et puis nisy anankiray niteny hoe nanana enao am'izao variny tanana misy anao tatatata comme za tsy mety ny elan'zareo zany izy enao mampiamina arivo zany dadila mampiamina arivo tonga io zafinao io zay zavatra monsieur passé amin'io rite iatsona tromba maintenant am'izay jerevinareo am'izay aforcé mandeha le fotoana lasa persuadenao rehefa viny tromba hoe mampiamina arivo enao alors enao tena conscient tsara mihitsy hoe tsy enao io fa c'est vrai hoe ny vatana hors contrôle fa za tonga saina zay tompoko raha tsy azonao enao mpanompo tromba io hoe matonga hoe inona matonga ry zalareo fa misavy imazineo ange ty zavatra ty io zavatra misary io bon izy ty moa tsy hitako mazava tsara le sariny reto fa reo rehefa misotro toka tsy samamela tokany eo ampivoany eo de mandeha mivoaka kely de miverina tsy samanao an'izany reo tromba reo satria maninona soana ohatra hoe le agosy io mivoaka ohatra soana le à droite io mametraka zavatra ao mitavoanginy mamosavy an'le anankiray soana le accordéon mody mijanona kely mamosavy le agosy na le à droite maninona raha ohatra ka fianakaviana anankiray le izy mampiary eo be ondry eo frérany mboty eo anabaviny raha voay eo etc zay ihany moa tsy tena taditiko misy an'zany nenikendrazana zany etc zany be da be le izy raha ohatra ka fianakaviana anankiray aryo enao mpanompo tromba io maninona fomban'ireo tsy samametraka ohatrany hoe raha voay hoe apetraka eo mitavoangy
de lasa mandeha ria de rehefa aveo miverina tsy azo kitiany iny tavoangy iny satria grand-pèreny ihany mamosavy anazy ahoana zany cinéma zany ary fantatrao tsara zany zavatra resahako zany ao anatin'ny ritiny famoana tromba zany zay foanao donc rongy tsy mpihavany za ve misakafo tonga eo meva na ny zanako sotro an'tia zange afaka mandeha toalette zange afaka miveriny misotro tsisy arrière pensée hoe ay meva teo na zanako teo na zo teo miveriny eo ahoana comment ça se fait amin'ny rituelny tromba tsisy mifampatoko reo mpiavanareo satria tsy mpiavanareo fa samby devoly de taty aoriana moa nahitahitana excuse hoe mba mifampitsapa pouvoir oui fa le renge maty raha faible ahoana ça te dit quelque chose zany zavatra zany oui tu sais bien zany zavatra resahako zay de inona am'izay mahatonga hoe masatoko miasa zany satria enao zany tonga zany amin'ny consulter tromba raha ohatra ka tonga am'lay premier cas ohatranazy ho anazy ao bon fa misy certain moment za tsy matadidy zavatra misy moment za avy ambato vonako io oentina nytanjom-bato any iny trajet ko iny tsisy tadidiko hoe fa natanjom-bato avelany zay matsy le izy misy 3 cas tonga olo anakiray miconsulter an'le tromba ka le olo tafitra am'le premier cas izy tsy mahacontrôle ny vatany fa conscient tonga le olo miteny hoe misy affaire zay ohatra hoe 500 millions ohatra jaloux be am'izay le petrahan'le tromba zay mahatonga anazy mamosavy le olona fidèle ao aminy satria resaka jalousie satria conscient le olona soit le petran'le tromba célibataire ka le cousine ny hoe nahita vazaha ohatra ny fankaty na nahita vady ny fankaty jaloux am'izay le petran'le tromba de le tromba am'izay lasa mamosavy raha avy amin'Andriamanitra le izy fa maninona manao an'izany dikan'izany c'est pas le Dieu d'amour mandefa an'le izy fa ny Dieu de destruction Satan lui-même mandefa an'ireo tromba reo aforce mandeha le izy satria zany ianao zany tsy samy teny hoe za tinga tonga saina dans le mensonge ianao zany plus mandeha le izy taona ray roa taona farany ianao convaincu hoe tena le tromba ianao na tsy tromba ny lohanao ka zany secret an'io tompoko tsisy olona mpanao tromba samy teny zavatra tantaraiko zany ina mahatonga le olona convaincu zany amin'io tromba io satria misy transformation any visage le izy za zao ohatra hoe mampiary rehefa tonga lasa mivadika zazakely de ny visage koatra ny lasa zazakely fa rehefa be ondro tonga lasa ohatra natandroa mihitsy ho pôziko satria manino enonao tsara aty eniko tsara mihitsy hoe misy ozatra mifanintona eto de lasa miova le endrika fa za conscient fa za tsy mabaiko le geste koa eno tsara zatra resako za tsy mabaiko le geste za zany au moment n'io spectateur fa misy moment ianao inconscient complètement fa misy moment ianao matsaro après am'izay rehefa lasa le tromba iny mody fanina am'izay le petrahan'ny tromba hoe inona ny resan'ny masina teo aloka za matadidy tsara mihitsy zay secret arovany reo matadidy reo
zay zavatra tsy fantatro mpanompotromba io zay zavatra aty ambadiky le sa zay zay io zavatra io illusion purement mensonge zay samy misy tromba zany miresaka hoe ahoana moa izy ity fa tsisy samy teny satria manino tsy hoe le fanahy tsy miexiste izy satria eno le zavatra tonga ao anaty vatana zany maka possession izy de la tête au pied fa za tsy very mémoire parfois za tsy taditiko arakaraka le intensité an'le izy bon zany mbola c'est encore une autre enseignement zany hoe io resaka fanahy io zany misy amplitude zany arakaraka intensité zany misy zany tena torana le olona misy tena dupliqué ohatrany ambalavelona zao fiteny anazy hoe tsy tanany raiky ambe folo lahy zany olona rehefa viny anjarinitsy zany ambalavelona zany lasa midupliqué hoe 10 fois force an'le olona soit na 20 fois rehefa tratra mikahany reny zao matetika le olona inconscient comment c'est possible hoe mampiary antsona mampiamina antsona be ondry antsona nenikendrazana antsona sy ny tariny reo fa misavy ry zalahy ça veut dire tsy fianakaviana ray io ahoana moa dadako raha isotro an'ity dadako na mamako io miverina avy any amin'ny toilette tsy sahako hoaniny ity raha olona inconnu be dabe io oui tsy sahako hoaniny ity satria manino so de misy mpamosavy fa raha fianakaviana anankiray ahoana après mody fanina amizay rehefa lasa le tromba hoe ina ny resahany zaro teo enonga tsy matadidy za natadidy ary zay mihitsy ny resahana tamin'za premier rito hoe ty tsy mila resahanao ty dia forcenao manao zay zavatra zay convaincu enao hoe tena enao tokoa le izy aloha que le izy c'est du cinéma zany hoe lasa accepté enao zany double ou triple personnalité nareo mitadiava amin'ny YouTube misy olona hoe mana trouble personnalité parfois misy olona anankiray mana personnalité 20 exemple fotsiny meko hoe androany izy bon tsy androany hoe zao izy miresaka je suis Odile izy Odile Laviez za comptable tatatin après quelques minutes mivatika andray personnalité n'olona hoe ohatra hoe za Frédéric de aveo miova le comportement Frédéric aveo je suis un militaire jereo amin'ny YouTube zany misy olona manao zany trouble de personnalité en fait ohatran'ny reny ny tromba tonga le tromba mivatika personnalité an'le olona à forcer les olona manao an'lizy lasa convaincu les olona miaina dans l'illusion miaina dans le mensonge dimy taona niaina tao anatin'ny lainga 100% dimy taona niaina tanatin'ny lainga 100% fantako lainga le izy mais j'ai pas la force contre an'le izy et gloire soit rendue à Dieu pour la croix nandefasany zanany lahatokana nikitika ny fiainako afahako milaza aminareo hoe ty secret an'io nanafahany anahy lainga io dimy taona niainao anatin'ny mensonge dimy taona ny ampiasainy devoly amin'ny désirany zareo be da be ny vehivavy tsy tiako miaraka aminy fa reo tromba reo ny ty anazy de hoentina ty tenako ty miexécuter désirany reo devoly reo ty zavatra be da be am'zany hoe
mpanolana reo mpanimba vehivavy reo fa bon misy certaines choses moa tsy azo resana en public comme ça fa minoan'izany ianao je sais de quoi je parle une fois zay vehivavy niaraka tamiko tout de suite mahino parfumko mandalo quelque part petraka amin'ny salon le vehivavy raha fa zay nge mahino anao mandeha fa ahoana hoe parfum anao mandalo tout de suite za mahafantatra hoe tromba zany fa za tsy miteny be da be ny fiainan'olona plonziavako tany amin'ny ténèbre dans le mensonge zay mahatonga da mivavaka misy moment mivavaka hoe Seigneur amin'ity zavatra ataoko fitoriana ty serait-ce que la moitié mba voavonjy na la moitié ny olona ny potehako ny fiainana satria manino be da be ny mena ravikazo tao be da be ny olona fafazana reny rano hitanareo tamin'ny sary reny rehefa tonga de fafazana rano hoe mitsodranono ary ty zavatra tsy fantatrinareo manompo tromba ty zavatra tena tian'ireo tromba reo amin'ny olona petrahany zavatra tena tiany tromba atao amin'ny olona petrahany de mitondra anazy makadosy anatin'ny kaka je parle pas oui ohatra hoe pisina de asina kaka roa na telo la fantatrinareo tsara zany zatra resako zany rehefa miresaka WC any Madagasikara le angadina le tany de asina hazo anankiroa kely fotsiny eo le ohatran'ny WC ambany vohitra tsisy foty septique reny jereo zavatra ambany io pur liquide be faran'izay plaisiran'zareo mampandrola petrahan'zareo misy faran'izay plaisiran'zareo mampinana kaka olo anankiray za tsy mbola nihinana kaka fa certaine mpanompo sampiniaraka tamiko eo foana nandeha nandeha tany ampasana zay nitondrana ana mandeha any amin'ny doany vangany ampasana fangafandizana any nandeha nangaty fasana nitondrana ana za ngaty andeha hinana vatapatitrako fatapevina avy any obligé anao mihinana obligé anao miaraka amin'ny vehivavy tsy tianao akory zany eka tsy fiainana e lehilahy za voan'izany imagineo a sorany vehivavy anankiray petrahan'ny tromba ahoana lalako an'izany bon za moa tsy nihena an'izany hoe rapport sexuel isak'alina zany tamin'ireo fa to le vehivavy rehetrarehetra niaraka taminay mpanompo tromba nge mitantara e tonga tao indray ihanina tonga tao ihanina lasa indray ihanina tonga indray ihanina aizy tika milaritra le ray mbola eo sasany efa miandry mivaravarana eo miandry hoe vita ve miditra indray le anankiray zay nitantarain'zareo ary za mino an'izany satria mboty io tromba amin'ny viavy sy lahy io ny forceny afa za tsy nanaiky donc rehefa vehivavy reo miteny hoe fandimby mihitsy jusqu'à maraina inoko zany et puis certaines choses zany mbola mystère koa moa tsy fantako hoe inona ny antony hoe à partir ny 17 heures misy angoasy foana vala mikapoka ny tenako sy ny tariny satria misy tromba reo tsy faly am'izay mahazo anazy any zany mihinana zany ampijalily et puis vers 1h du matin eo cauchemar tsy cauchemar biby karazana biby io mivoaka daholo vers entre 1h sy 2h du matin eo zay zao mbola tsy fantako inona ny antony de vers 5h 6h du matin le enao fa rendrendremana ifo reny fampijaliana tsy fampijaliana ataon'ireo tromba reo am'izay olona hipetrahana be da be zahay tao saika mony tena mijaly ary mijaly tongolo tsy azo hoanina oignon tsy azo hoanina lay tsy azo hoanina porc tsy azo hoanina akazo tsy azo hoanina ina moa akazo amin'ny teny gasy
ohatrany pistasy iny fa lavalava izy akoho tsy azo hohanina donc quand on parle poulet zany gâteau tsy azo hohanina paty tsy azo hohanina satria miainga avy amin'ny atody inona fotsiny zany hohaninao tsy mahazo misotro kafe tsy mahazo tsy mihinam-bary latsinainy fady mofo dipaina randro talata tsy mahazo mamoaka vola andro zao ajaina ty fady rehetrarehetra ty ianao voamainao mangidy ny fiainany ajaina ty zatra rehetrarehetra ty voamaim-pijaliana ianao epuis tonga koja vavorano hoe tsy mahazo mihinana trondro tsy mahazo mihinana crevette tsy mahazo mihinana epuis tonga avy tany ko kalanoro epuis tonga tamin'izay rozarova taninarivo ao fomba ny tomba avy any nord sy avy any toliara zavaiko anareo fa encore une autre histoire fanjakana ao taninarivo rehefa tonga Andrianampoinimerina ça c'est encore une autre histoire tsy vitako androany le izy lainga vararaka io fomba ndrazana io afaka mantan'olona nangataka fanampina amin'ny soi-disant fanjakana ianao fa ohatra hoe ianao tsy manambady au fait ianao nge menjaro vady on va voir jusqu'à firy volana iny vadinao iny normal za tsy miteny hoe taona ray lasa vinaigre io raha te angataka fanampina ianao todia amin'Andriamanitra tourne-toi vers le Dieu de la Bible faza mitonontonona Dieu n'importe comment précisé au tsara misy Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, Dieu d'Israël, Père de Jésus-Christ, Dieu de Jésus-Christ, Père de Jésus-Christ, Dieu de la Bible, vonjewa. Yeniko enao nisy ny teny hoe enao fitiavana. Yeniko enao ny teny misy miteny hoe tsy tonga hitsabon'ny salama enao fa tonga hitsabon'ny marary. Rappeleo amin'Andriamanitra zany Dieu de la Bible de ho hitanao zavatra ho avy aminao de tsara ve izy sa fomban-drazana ny tsara. Ahoana moa vehivavy tsy tiako forcena hiaraka amiko. Zavatra nitranga be da be zany. Zavatra nitranga be da be zany. Cinéma io. Tiany zareo zany maka voninahitra hoe koeze enao dadilahy atotran'izao misy tanany eo aloha de ozy retroba reo atotran'izao le mosoara amin'ny tananao mangataka comme ça de passena eto mitsy enao masina izy zany masina ahoana. Maintenant amizay je reviens amin'ny histoire anankiray hoe en fait inona moa anaovana ranomanitra hatramin'ny peuple rano jerevinareo tsara nge aiza misy ranomanitra ato. Bon ohatra hoe ty zany ranomanitra zany pitsirina zany ranomanitra de manasa tanana amin'ny ranomanitra reto ranomanitra daholo. Au fait rehefa nivavahana tamin'ny 2009 iny tsy tadidiko tsara zany rehefa hialan'le izy zany leo zany tsisy mba souvenir tsara zany tao zany leo rehefa aveo tamin'izay bon za tsy mbola ninao Jesosy nisy nivavaka taminazy zany mpandroka devoly zany mpanao délivrance reketiny zareo délivrance tamin'izay rehefa nivavahana rehefa niantso fanamasina le mpivavaka nanomboka nietsiketsika de zareo zany mivavaka am'say bo za moa tsy saiko loatra le fivavahana sy ny tariny hoe Jesosy sy ny tariny à l'époque. D'ailleurs za lasa te satria manino enjana be koa reo zavatra ro
anazava baiboly bon tsy hoetiko aminareo moa ina daholo ny explication zareo fa resy lahatra hoe Andriamanitra tsy miexista resy lahatra tamin'izany hoe Andriamanitra tsy mahita ny zavatra rehetra resy lahatra hoe Andriamanitra tsy mahalala ny zavatra ho avy zany satria misy explication logique zany arabaky-teny le izy zay nge mbola dangereux aminareo kristiana mamaky baiboly arabaky-teny fa tsy micomprendre ny sens sy ny contexte nareo nge mora saboriny devoly sans comprendre le contexte biblique nareo nge mora samboriny satria c'est écrit noir sur blanc le izy azadinjatra tantaraiky teo hoe ny trombo taminareo mampiasa baiboly mihitsy mira fanampiny zareo somary mitoriteny kely zareo pendant 15 minutes de rehefa avy eo miteny am'izay hoe avy fanahy masinao donga am'izay andrianam-pony sy ny tarany de za rehefa navina andrianam-pony zaho la tsy de lavabe eniko lavabe zany rehefa mijoro zany tadidiko daholo maintenant on revient am'izay le izy rehefa nivavahana tadidiko tsara hoe za manao zao foana izy io le madama zany mahita anao hoe misy chaîne ito misy chaîne de ampidininy zareo zany voatazona zany de rehefa aveo tam'izay misy zavatra mihetsika anaty kibo misy zavatra mihetsika bon spirituellement le izy za mahita an'izany fa tsy pas tout le monde mahita na zany chaîne zany c'est pas tout le monde fa misy anankiray mahita hoe de nalainy io lacroix iny kapohany tamin'ny tendako teto de rehefa nitoto eny le hira nisy zavatra nisokatra ohatran'izao teto de nisy dragon zay zanaka dragon nivoaka biby nivoaka fiteto de rehefa aveo tam'izay rehefa nandeny ohatran'ny nisokatra io kiboko io nisy biby lava tam'izay nivoaka natahotra tam'izany efa nisy ny prévenir anahy izy io tam'izany mbola atao anatin'ny fanompony-tsampy raha ianao nge rehefa maty ozy izy rozaka avadika ianao un jour any ozy izy ty lamosinao rehetrarehetra io misy trasina biby lava ohatran'izao ozy izy efa hitako zany tamin'olona manompo tromba ozy izy rehefa nandeha namadika zay ozy rehefa sokafana comme ça akoriny gagana fa misy trasina biby lava le olona ozy izy za moa tsy nino en fait efa nisy nitena nge devoly izy io fa za tsy nino hoe satria convaincu am'le lainga ianao a force anao miaina am'le izy lasa naturel le izy misy an'izany hoe maka vy be ohatran'ny bon tsy ohatran'ity le izy fa eritrereto zany fa vy zany kapohana amin'ny kotikoatran'izao kapo rehefa rivariva kapoha de misy an'izay ny meilleur amioko zay mikapoka ana ty koty ty nge faran'izay sensible ho anareo zay mba mpiadina anao arts martiaux ty koty ty mila protégena be satria vao ato latsaky anao de nato ohatran'izao de kapohana vy eny imaginenareo des fois misy ceinture reny le lohan'ny ceinture le andrasoseko anareo mihitsy le lohan'ny ceinture eto zany ty nge vy de ty cuir fa ina refotra le namako ohatran'izao pa io tsy eniko na de kely satria nisy an'izay be ondry zay mpiady izy zareo zany ligneny miaramila ny mpanjaka zany donc mpitondra mbala velona io rehefa tonga io miady foana ny ataony zany amin'ny anarany hoe be ondry zany ka ny anaran'zareo matsy selon any le zavatra nataon'zareo fa velona zany ohatra hoe raha voay satria izy maty ny voay donc raha voay ny anarany zany fa en réalité izy misy anarana hafa zany misy biby nanomboka vita fivavahana teo tam'izay vao natsapa pour la première fois ty nofoko ty gagabea zao foana no nataoko hatray ary to malemilemy izy zany satria za ohatra hatram'izay zany ohatra anatin'ny gelatine zay io nofoko io afaka miady amin'olona fa tsy maheno marary satria finosin'le fanazany diso efa maka rasinina be le izy de za moa tam'izany edereko ny tompo fa efa niresahana daholo fianakaviana tam'izany hoe andeha ambany ranomasina pendant 4 mois
est-ce que vous imaginez ve raha niverina fitany a zay nge tsy olombelona le forma olombelona ino moa resako an'ity zavatra ty hoe régénération selon ny zavatra ataonao hoe ianao lasa iny zavatra iny je sais de quoi je parle satria maniny za efa niexpérimenté an'izy io hoe plus ianao ohatra hoe miditra mitromba ohatra plus ty vatanao ty lasa mivadika zavatra fio nofo io le jour zany délivrena voalohany vavana gaga be a mitrapany nofoko epruita am'izay maimbo be le vatako ohatra ny fofona malotiny akoho zany tsy n'importe quelle odeur le izy fofony akoho maimbo be mihitsy fofonoko mieloko eloka zany ino moa ty esela zany tsy eloko le izy fofonina daholo vatana rehetrarehetra ny esorina bankiraro tsy bakiraro le izy jerena le faladian'ny kiraro tsisy nahitsaka maloto na izy vatako ty maimbo be misy odeur spécifique le izy c'est sany antony anaovana be any ranomanitra nyro tromba ro rehefa tonga satria maimbo tahaky ninona reny ohatra ny kakana koho io fofony io donc rehefa tonga zaroa pour ananan'io resaka odeur io ranomanitra ay za tsy mbola hita fomban'olo loatra an'izany manasa tanana amin'ny ranomanitra parfois misotro zavatra oatra n'ity atao ranomanitra ao afenina le odeur betsaka zavatra azo resahanao fa bon zay mo resahako hoe sombiny ihany resahako azambanantenanareo hoe resaka fomba ny taninarivo juste meko aperçu fotsiny nareo fa pour vous dire devoly io kalan'olo zany moa fa tsy resahana orangaty en fait tsy fantako aloha lozika nareo hoe za aloha tsy miresaka amin'ny biby tsy fantako fomba nareo za tsy miadore biby na fahavaloko reny ina mahatonga izy fahavalo en fait zay fahavalon'Andriamanitra fahavaloko za tsy gasy za tsy sinoa fomba koa fanjakany lanitra efa Andriamanitra miteny hoe fahavaloko reny na de panome vola miliary iny d'ailleurs en fait resako zavatra nareo le kalanoro rehefa manatra zavatra aminao quelque part any misy mangalarana rehefa manatra vola aminao izy ça veut dire misy vola manque quelque part any amin'ny banque rehefa manatra gisy izy anatra sakafo aminao gisana vorontsiloza ça veut dire misy vorontsilosan'olona vera quelque part any manjavona zay ny kalanoro zay mangalatra io mpangalatra io et puis inao mitontonona zanahary hoe tsy samy mangina ny jerena fa zanaro tampony loha en fait zanahariza ny tononinao si c'est pas Dieu de la Bible Satan io parce que Satan il est Dieu du ténèbre mais oui donc zanaharinao de za le mot zanahary amin'ny fomba malagasy hoe zanakihary satria hoe nisy arabo ny tonga atao de hary ny anarana zany ange fa tsy fantatra raha ohatra ka tsy vérité zany zatra teneniko zany za tsy miteny raha ohatra ka tsy zavatra niainako le izy za tsy miteny miresaka nareo momba resaka kalanoro teo hoe je peux pas affirmer hoe mivadika ny tongony satria tsy hitako à chaque fois za mahita kalanoro ny volony iny misarona ny tongony fa tsy mbola hitako fa ce qui est sûr pasy rindrina izy rapide be de fahalalana anazy koa izy avary amin'ny coin ry foana mivoaka zany en fait jerevinareo nge
jereo fait za ty mba tsy mitapitapy kely zay ny tena marina regny tenenareo hoe raha fo mitapy za ty ma tsy niproposena vola sakosy anankiray comme ça hoe ho avy aminao zay kasikasika be zay le feo hoe rehefa avy eo tam'zay nisy namako mantsy tantarako an'izio hoe au fait za ty ipetrany kalan'olo hoe tsy nino izy epuis nisy kalan'olo mpitsabo anazy ndray koa tonga taminazy de ny teny raha feo zao misy dadibe zany fiatsona anazy zany de rehefa avy eo tena misy dadibe io ka ay fa bon fady anazy zany mbola tsy vita fomba de rehefa tonga zany le zavatra au fait za mantsy mitapitapy kely zay mantsy tazominao secret ty zavatra ty ohatran zany mantsy feoany tonga zahay tonga dadila zao dadila ony anao vety feo anao ianao kely balitika rehefa avy eo ianao migadroadroaka be ny feo anao izy milany zany de nomena vola sakosy anankiray sakosy bleu zay tadidiko tsara mihitsy hoe 50 000 tao hoe juste ahitazona secret fotsiny hoe za mbola resana ny fahavininay non maty eo de tsisy malala zavatra mahazo anavy eo tantarako amin'olona za ndray za fa nitan'izany olona maty natsangana zany efa nisy olona maty nitsangana hitako zany hitanareo mantsy za ty mitapitapy donc za zany mba misy certain bofo tsy haiko le madama maty afitany iny raha fa isorana be da be anao de aza kitikitianao za enao fa tamin'ny monde efa maty any zanganamanao tsony ohatry inona raha ataoko anao mba isorako anao fo moi la paix fatako ianao maty any tsangana za tsy zara tiako fandrasana aminao ka tsy navelana tam'izay hoe mila mena cadeau ianao ve mila pavillon tam'izay le akaiky ny glacier misy mpivarotra tomobily sikapa moa izy iny tsy tadidiko à l'époque nde vidianana katikata za tsy mila tsy navelana aho hoe zao etc bon rehefa zay ary ty anao mila manome cadeau ianao vidianao io gaufreteny 6 000 io hitanao le gaufrette misy chocolat tevana manifinifiny vidianao an'io de samy barakay tsika fa za tsy mila zatra mifangifangaro aminao fa ianao fantako maty tamin'ny valo ianao napiditra tany morgue 21 heures ianao mitsangana ave ianao ngefa glaçon comment ça se fait ianao mitsangana en plus zavatra bezibezara je ne sais pas vieza zany c'est là tam'izay niditra andrianam-ponimerina à partir an'izay satria taranaka andrianam-ponimerina le madama de ina tam'izay nazaona efa firy ny tromba avy tany nord tany zafinomena mbola tonga koa ina moa roapolo amin'njato manjaka moa zany ça c'est encore une autre genre de problème koa naviany tromba avy tany narivo est-ce que vous imaginez ve ny fiainako tam'izany au fait fadin'le oignon kiso café sy ny tarina zany zareo avy any mazenga fotsiny resahako sans parler zareo avy eo manjaka miadana est-ce que vous imaginez koa raha nisy kalan'olo vita ny fomba est-ce que vous imaginez koa vita ny zavavirano fombany donc ça trotro crevette de inona fotsiny zany nohaniko et puis tsy fantatra koa zay zatra vitany ambany ranomasina rany raha vitany zaza resiresana fomban-drazana na de 1 millimetre raha mbola te hiresaka amiko hoe zany ny fomba zany fomban-drazantsika oui ianao ke tsy subira zavatra anazo anay mbola fitiavan'Andriamanitra ane mampijoro an'izao lehilahy zao fa tsy zany mahery que ce soit bien clair an'Andriamanitra rery ny voninahitra izy ny nanafaka anahy tanany mahery nanafaka anahy alors que za tsy ny mérité quoi que ce soit laingioa fa nareo moa zany maty conscience nareo
zanakanareo no mezanareo mino dessin animé fa rehefa ianao resan'ny biby lava faly ianao, rehefa ianao resan'ny crocodile faly ianao rehefa resan'ny tanala faly ianao, fa rehefa zanakanao mino dessin animé ankizy io ary ianao aiza misy anjan'olona mivadika biby lava reo mpanjaka reo voninahitra ahoana hoe za mivadika biby lava. C'est pas une gloire pour moi. Aiza misy olona maty nefatra zany anatolo liarana. Tadiavony sorsany natonga le maty mitsangana io satria Baiboly miteny hoe il est réservé pour l'homme de mourir. Firy ndray mandeha efa aveo misy maty mitsangana ve rehefa maty ianao fa tsisy mitsangana zany, rehefa maty ianao fa tsisy mivadika biby lava zany. Oui, fantako nge tsy faly zareo maino an'izany fantako zareo be da be tsy faly amin'ity vidéo ty fa en réalité zay ma tsy resako anazy hoe avec toute en fait c'est avec toute rehetrarehetra resako anao hoe au fait dadilanao maty tromba inononao io somepie tsy haiko na raisinao fahavalonao fa fantako ianao mijaly. Aiza ianao tsy mihinambary latsinainao ne tsy mihinana hoe zao hoe rangaty atsarany kisoa atsarany zany sakafo asiana lay zany enaritra sy volay manitra voandroany zay nanao tsaramaso nasiko lay nasiko oignon kely ko na tsiro zany avec enaritra. Donc sakafo mampatsirotsiro sakafo rehetrarehetra zany fady anao zany fantanina mipetraka am'izay fiainanao ve ny ainanao sa fiainan'olona efa maty zay ny fantanina mipetraka. En fait zay mba tsy natonga na ny révolte zany sakanana re nenene re couleur hitanareo moa tsy Madagasikara manaova akanjo fotsy comme ça ianao eo tsisy adiny roa zany efa mena lasa mivadika rose io amin'ny vovoka. Donc za zany tsy tiako zany manao pataloha zany ataondre mandeha de sasana mora simba be. Donc manao pataloha noir foana am'izay tsy mba hita vovoka zany tsy tiany olona fa maty reo couleur noir fa hoana tsy nahazo nisotro coca tam'izany satria noir ty zavatra ty. Zay ma tsy fantanina mipetraka fiainanao ve ny ainanao sa mindrana fiainan'olona efa maty ianao. Reny zavatra resako aminao reny ange sombiny fotsiny hoe afaka tsy mino an'izany ianao hoe mpanolonandreo fa mpanolonandreo. Ohatray mpamosavy reo entre fianakaviana mihitsy. C'est clair zany logique zany hoe matoa le ray mamosavy an'le zanaka tsy rainy io. Pourquoi je vais tuer mes enfants? Ahoana zany dia mosavy zanako fa zay nge zavatra mitranga miritiny tromba fa mpamosavy mifamely ry zala. Zay vehivavy asiany cousin asiany tonton asiany dadany asiany grand-père zany ve tsy mpanolana. Et puis mody wai hoe noble hono le mpanjaka alors que olona vetaveta tsisy ohatran'ino. Fatatronga ba ny histoire ny zafiny fotsy rehefa mihira zareo rehefa misy fety ahoana zao rehefa mihira perversion tsisy ohatran'izany. Tsisy ka mba hira normal hoe mira fitiavana tsy afaka anaty vavan'ny zareo mihitsy io teny ratsy io
et puis nareo tonga say tsy tonga saina hoe avy amin'ny Zanahary rony. Il y a un problème avec votre Zanahary io Zanahary teniteneninareo misy problème io. Satria manino Dieu de la Bible tsy miaccepter teny ratsy. Ato tsisy miaccepter an'izany teny ratsy zany. Péché fiatsona an'izany. Satria manino masina izy. Ato tsisy acceptena hoe mpanolana zany. Satria manino marina izy. Oulala. Je me demande izany zazay raha tsy afaka tamin'ny tromby. Maintenant zaza resiresanao fomba ndrazanao mitapy io. Aza resiresana fomba ndrazanao mitapy io ary zaza contactena mihitsy hoe anome raisonnement hafa hoe ka le izy zao ka le izy zao. Rehefa mpanolana fiatsona an'izany. Rehefa pervers io pervers. Comment ça se fait anao miadorer moty? Zay olona petrahany moty lasa makorelina daholo. Maintenant imagineo reo artiste petrahany moty reo nga mahay mipetraka amin'ny vadiny zany. Impossible satria makorelina mitondra anazy. Tsy hainy mipetraka amin'ny lehilahy anankiray. Olona misy an'io moty io tsy mila enao mikoty anazy fa vao mipointe enao fa kotiny enao. Et tu sais bien que c'est la vérité zany zavatra zany. Satria maninona raha mpanompo tromba anao, tu sais bien de quoi je parle. Oui, ça amin'ny tena an'izany. Za tsy matahotra zavatra tahoranao io. Non. Afaka avy tao. Tsy maintenant mihitsy reo afaty anahy. Alléluia. Andriamanitra tompoko mahery. Andriamanitra tompoko masina. Donc c'est pas quelque chose minable ohatran'io. Hitanareo jereva Dieu de l'Égypte nareo. Tantarany jereo. Teo za matsany mefy. J'ai jamais vu des dieux aussi minables que Dieu de l'Égypte. Ridicule. Vakio amin'izay natao hoe El Shaddai zany, le tout-puissant. Vakio ny tantara. Vakio ny tantaran'ny Dieu de l'Égypte déjà miteny amin'ny mefy. J'ai jamais vu des dieux aussi minables. Ohatran'izany koa Zanahary inoninao io. Tsy mbola nahita Zanahary aussi minable satria maninona lainga vararaka. Andriamanitra ny jalousie, andriamanitra ny famonoana, andriamanitra ny viol. Na samy mianakavy veranga miona de fa misavy. Et puis tu dis hoe vao amin'Andriamanitra io tromby io. Aiza no hita zazakely zany ampisoana Andriamanitra la bière 10 kazo. Zanazama exister zany raha fitiavana. Satria ny zanako raha tiako 10 taona, meko limonade izy. Meko biscuit izy fa tsy toka. Ahona moa nomezako sigara anazy paquet, 20 paquet. Ça veut dire tsy ankizy 10 taona io. De fantranareo tsara mbola zandrany mampiaro hoe iza moa tsy tadidiko ny anarany hoe le matin'ny circoncision iny. Tsy tadidiko izy ny anarany. 3 ans izy zay ngamba raha tsy diso aho. Comment ça se fait ankizy 3 ans toka labe ko? Explique-moi zay. Explique-moi zaza 3 ans toka la sady sigara be. Tsy mety mijanona mihitsy. Et puis mody milalao kapsile sy sarivongany omby. Mody milalao fa devoly iny. Maintenant amizay question anankiray apetrako aminareo. Afitaiza izy itiavany mampiara pièce de monnaie. À l'époque 1909 tany ambany vohitra tany izy nahita pièce de monnaie. Foronina les personnalités tompoko. Foronina ny personnalité ny ravoy en tant que crocodile. Et zavatra mampalahelo io église évangélique, certaines églises évangéliques vous amatsany meva jereo ny irandreto olona reto manao dina voay zareo. Et puis les musiques amin'io rombo zany ve Jesosy de hoentinao tradition malgasy.
manao dimboay romborombo zany ange dian'ny salegy zany e tsisy mpira salegy ka tsy manompo tombany a Madagasikara meo anarana anankiray aho d'ailleurs meo anarana anankiray artiste anankiray tsy makafanafody gasy quelque soit na mira ireo mpitiavana io meo anarana anankiray aho io artiste tianareo malagasy io ohatrany aty andafo meo anarana an artiste anankiray ka tsy any amin'ny satanisme ça n'a jamais existé. Alléluia. Dieu est vrai. Alléluia. Andriamanitra masina. Andriamanitra tsy tia olona manolana zany. Alors zany fomba ny zavatra io. Alléluia. Andramo. Andraso nge mbeko verset maranako anazy fa jerevonareo tsara ty zavatra ty. Alléluia. Alléluia. Jerevonareo tsy tsara ty. Jerevonareo tsara ty zavatra ty. Ozin'ny baiboly. Fatako tsy de mpamaky baiboly ianao raha ohatra ka manompo sampy fa io Andriamanitra resahako anao io eno tsara ianao rehefa manao fotoana mitromba zany ka tarakely ianao punition zany tsy punition e parfois mitaky raha mihitsy voalohany mody akoho aloha mody akoho rehefa aveo aho omby fa manaova ihany ange fa ran'olona takina bon jerevo am'izay Andriamanitra ianao na de tara ianao milady ohatra hoe misy zavatra ohatran'izany Andriamanitra ke tsy manakenda anao hoe tonga de aminao omby ah alors qu'il est grand Andriamanitra zany ange mahafany zavatra rehetra ngeza satria fitiavana izy be da be zavatra nataoko tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa zange tsy kendainy fa tromba vao tsy mandika fady anankiray ianao fa mitsatra torana ary minana kazongy ianao raha tsy torany ahoana mbola lako zany zange fa voany zany minana fady anankiray ianao raha tsy pe ianao lafo be iny alors que amin'Andriamanitra itsika nge nateraka ambanin'io te Dieu comprend faiblesse no sy faiblesse ko fa Andriamanitra nge tsy maninjana ohatrany any amin'ny trombe mais fotoana ianao miova satria fitiavana izy zay mahatonga anazy hoe sentez voyez combien l'Éternel est bon andramo ange amin'io fijalinao io miova ny fiainanao ary ianao tsy anenina zany mihitsy raha vao mandray an' Jesosy za zao fa nigote an'izany na zaza taty aoriana miteny foana hoe maninona tsy nino an' Jesosy depuis nyresahana ana bon zay mola izy maty les consciences de oziny baiboly koa atao amin'ny Jean l'izy raha tianao vakina Jean 1:12 mais à tous ceux qui l'ont reçu à ceux qui croient en son nom raha mino ianao ananaran'i Jesosy raha mandray anazy ianao jerefo tsara ny tohany après virgule elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu nomeny hery ianao ho tonga zanany zanak'Andriamanitra à partir an'ianao mamino an' Jesosy mandray an' Jesosy any amin'ny apokalypsy 3 ny teny izy hoe mandondona aho izy amin'ny fon'olona voaraisinao Jesosy manaiky anazy ianao sy minony anarany teneny ty teny ty arovy a Jesosy dia afao amin'ity zavatra ty rehefa tonga ireo tromba reo tonono roay amin'ny anaran'i Jesosy io fa ho hitanao nge zavatra mitrangy zange tsy nanana finoana zany efa tonga tamin'izany tonga ireo tromba reo ny forcen'zareo anao akanjo donc ianao olona anankidimy mitazona tananao anankiraiko anankidimy aty ianao nge tsy maresy anankidimy mitazona tongotra ao ilana de rehefa aveo verina akanjo ohatran'ireny hitanareo te akanjon'ny kolonina reny
le seule chose vitako tamin'izany dia nikikika ny antso anaran'i jesosy. Jesosy vonjeo aho. Hitanareo dessin animé Tom et Jerry le pio tsy hitako akory ny paritaka taiza zareo ny tolonana. Efa matetika zany tranga satria tamin'izany tsy dia mino an'i Jesosy loatra fa efa may moa ny endomboanjo ohatran'izany moa le fitena zay vao Jesosy fa mitsoka ireo satria manino Andriamanitra maka charge zany protection anao zany. Alléluia. Mena pouvoir ianao. Io zatra fantatrao io manana pouvoir ianao manohatra an'le izy hoe ay ve satria manino io connaissance fahafantarana vérité io manafaka olona anankiray amin'ny fanandevozana za afaka. Ratsy zany tsy masamy dévoiler secret zareo. Za tsy matahotra quel que soit trombo Madagasikara, que ce soit avy an'ny Nosilonjo na avy an'ny Maroantsetra na avy Majunga na avy an'ny Toliara. Efa resy reny. Teo amin'ny Lacroix l'izy paf voan'ny Mao sy guéri daholy. Maintenant ianao mandray an'i Jesosy mena hery. Alléluia. Matsiro misy elle a donné le pouvoir. Mena hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra rehefa vio amin'izay raha ray aman-dreny ianao jery an'ity petraha eo amin'ny plasin'Andriamanitra ianao mananjanaka ianao izy akitika zanakanao ka tsy vonkona ny tananao hiaro an'ny zanakanao. C'est comme ça nge mena pouvoir ianao tonga zanak'Andriamanitra tsy za ho an'ny mahery fa ny Andriamanitra tompoko ny mahery fa io tsy le zanaharin'ny Madagasikara io. Donc allez fao zay lefanareo aty amina fa ohatran'ny parasoly. Hitanareo parasoly le latsahan'ny rano tsy mikolla akory io rano io. Dia ohatran'izany koa ianao rehefa hialan'io zavatra io satria mantsy ianao rehefa maino an'ity fanazavana aty peut-être ianao manana eritreritra hiala fa ny menasy ambadika eo mafy be tsy sy dikany io. Mandana amin'ny trano mangina ianao mivavaha ianao tsy maninana tsy mahay mivavaka mangataha fotsiny Jesosy eo vonjeo aho milanao midira tao poko dia ho hitanao le izy tsy mila mivavaka 30 minutes hoe babata patati patata patati patata hoe non. Raha misokatra ny fonao teneniny ao anaty fonao ho hitanao fa tanteraka aminao ty Jean 1:12 ty hoe mena hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra dia iny hery iny tsisy devoly afaka manohatra an'iny tsisy raha tsy zany tsy mijoro eto. Dia abararako anazy any amin'ny Luc 10:19 amin'izay hoe voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents. Serpent izy ambo io pof devoloko. Et les scorpions, ils ont besoin de favalonge. Et sur toute la puissance de l'ennemi, favalonandriamanitra. Donc favalonao io. Voagejany fiainanao. Fa raiso Jesosy dia ho hitanao fa anitsaka zany puissance et rien ne pourra vous nuire. En fait tsisy manelingelina anao maintenant amizay ho azonao le zavatra resako anao hoe rehefa ianao avy miady aminazy mitodika ohatran'izao ay venareo ty tsisy dikany ihany fa bevavy tsisy dikany io. Jesosy mahery. Bibla tena vakin'olona eto ambony tany eto dia ny baiboly. Traduction tena betsaka eto ambony tany baiboly. Alléluia. Mahery ny tompo. Fa io tsy voatohatra anao raha ohatra ka minerinao io fa mila ny Jesosy ianao. Aza miteny ianao hoe ka za mpalota zao non. Atao fotsiny zay zavatra zay raiso izy. Andriamanitra mahalala an'izay nataonao ka be da be zatra tiako tantaraina zany tamin'ny fiainako tao fa za tsy afaka mitantarana azy amin'ny public zany. Betsaka zavatra nataoko. Ary tsisy zavatra anankiray ka mba nananako fierté tao tsisy. Parfois za mbola tonga mbola mieritreritra hoe comment j'ai pu faire
tatatatatata fa zay le izy hoe ianao tsy manana hery na dia fantatrao hoe tsy mety le izy fa ianao hoentina za farafaratsiny a na dia samby ratsy le izy hoe aleko any amin'ny diskoteka a mandifa tsy eny amin'ny fasany e fa manina lasa tonga any tsy manana hery anoherana an'zareo tsy manana hery anoherana sitraponjareo fa dia raha ho an'Andriamanitra fa tonga izy ary niproveny teniny tamiko ary bedabe ny olona afaka mitemoigna zany kristianina hoe mahery Jesosy mbe nahery ho tonga ianao alleloia avy aminy mampijoro andav zao fa tsy za mahery na saky 100 kilos tsy zakako batena amin'ny epolako hoana iadevolo goavana tsy tampaso io fa matoa za mijoro misy anjely miandro eo tompoko anjeliny Jehova manodidina an'izay matahotra anazy zay io tsy sy dikan'io laing io fa forcenao mino an'le zavatra lasa naturel izy lasa convaincu ianao hoe ianao le tromba alors que lohanao matadity tsara fa manao cinéma ianao betsaka zatra azo tantaraina amin'iny fa bon zay ihany moa no teneniko azo tantaraina cinéma io halleloia an'Andriamanitra reny ny voninahitra fitiavana izy fitiavan'Andriamanitra azadino zany Andriamanitra tsy ampisotro toka olona telo taona zany Andriamanitra tsy ampifoka rongony ankizy kely telo taona zany fa io zanarin'ny zareo io devoly io tsy pao lavitra io halleloia andramo zany Dieu de la Bible zany rain'i Jesosy andramo miaina ianao raha havako raha ohatra ka mandray an'i Jesosy tu vas vivre expérimentenao zany hoe la joie zany expérimentenao zany hoe joie amin'ny fianakaviana zany hoe mananjanaka ianao sy ny tara na ny zanakanao zany mbola violena zalahy ohatra fa ngatsy loza miala ianao toka mino afazonao zay zavatra zay ary hitanao maso zay zatra tantaraiko anao zany alleloia somary lavalava moa le izy fa tena tiako toizana lavabe izy ty fa bon zay moa le izy hoe sombosombo ny resana fa mbola misy tantara fa momba ny resaka tromban-Tananarivo satria manivy miova endrika izy miova endrika fa io c'est la même chose io tonga ty andafy izy miova endrika fa io Satan daholo derrière selon ny territoire certains devoly zany mangataka hiditra amin'ny Jesosy hiditra amin'le kisoa fa certains devoly tsy mangataka hiditra amin'ny kisoa fa hafa ny zavatra ilainy ohatrohatran'izany io zavatra io fa mila fatarina zay manaraka antsika miona indray dia mois de décembre zany ho ity eo fa sady iova koa zany ny heure zany alleloia n'Andriamanitra rery ny voninahitra manaraka indray tsika miona shalom chai.fr
Vous écoutez chai.fr.
Vous écoutez chai.fr. Chai.fr.
Vous écoutez chai.fr. Proverbe de Salomon, fils de David, roi d'Israël. Pour connaître la sagesse et l'instruction, pour comprendre les paroles de l'intelligence, pour recevoir des leçons de bon sens, de justice, d'équité et de droiture, pour donner aux simples du discernement, au jeune homme de la connaissance et de la réflexion, que le sage écoute et il augmentera son savoir, et celui qui est intelligent acquérera de l'habileté. Pour saisir le sens d'un proverbe ou d'une énigme, des paroles des sages et de leurs sentences, la crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Écoute, mon fils, l'instruction de ton père, et ne rejette pas l'enseignement de ta mère. Car c'est une couronne de grâce pour ta tête et une parure pour ton cou. Mon fils, si des pécheurs veulent te séduire, ne te laisse pas gagner. S'ils disent « Viens avec nous, dressons des embûches, versons du sang, tendons des pièges à celui qui se repose en vain sur son innocence. Engloutissons-les tous vifs comme le séjour des morts, et tout entiers comme ceux qui descendent dans la fosse. Nous trouverons toutes sortes de biens précieux, nous remplirons de butin nos maisons. Tu auras ta part avec nous. Il n'y aura qu'une bourse pour nous tous. Mon fils, ne te mets pas en chemin avec eux, détourne ton pied de leur sentier, car leurs pieds courent au mal, et ils ont hâte de répandre le sang. Mais en vain jette-t-on le filet devant les yeux de tout ce qui a des ailes. Et eux, c'est contre leur propre sang qu'ils dressent des embûches. C'est à leur âme qu'ils tendent des pièges. Ainsi arrive-t-il à tout homme avide de gain. La cupidité cause la perte de ceux qui s'y livrent. La sagesse crie dans les rues. Elle élève sa voix dans les places. Elle crie à l'entrée des lieux bruyants, aux portes de la ville. Elle fait entendre ses paroles. Jusqu'à quand, stupides, aimerez-vous la stupidité ? Jusqu'à quand les moqueurs se plairont-ils à la moquerie et les insensés haïront-ils la science ? Tournez-vous pour écouter mes réprimandes. Voici, je répandrai sur vous mon esprit. Je vous ferai connaître mes paroles. Puisque j'appelle et que vous résistez, puisque j'étends ma main et que personne n'y prend garde, puisque vous rejetez tous mes conseils et que vous n'aimez pas mes réprimandes, moi aussi je rirai quand vous serez dans le malheur. Je me moquerai quand la terreur vous saisira. Quand la terreur vous saisira comme une tempête et que le malheur vous enveloppera comme un tourbillon, quand la détresse et l'angoisse fondront sur vous, alors ils m'appelleront et je ne répondrai pas. Ils me chercheront et ils ne me trouveront pas, parce qu'ils ont haï la science et qu'ils n'ont pas choisi la crainte de l'Éternel, parce qu'ils n'ont point aimé mes conseils et qu'ils ont dédaigné toutes mes réprimandes. Ils se nourriront du fruit de leur voix et ils se rassasieront de leurs propres conseils, car la résistance des stupides les tue et la sécurité des insensés les perd. Mais celui qui m'écoute reposera avec assurance, il vivra tranquille et sans craindre aucun mal.
Vous écoutez chai.fr. Chai.fr téléphone 06 14 66 02 56.